fanafaly zay amitsika jiaby koa amin'ity niany ity zoma faharoa ambin'ny folo ny volana febroary taogno raika amby roapolo sy roa arivo manano mbola tsara atsika jiaby akorialy atsika vahoaka malagasy jiaby atao anatin'ny fandaharana miara-manonja tsy adiny mialatsiny ho amintsika moa no ny fahatarana satria misy ny fanamboarana vitsivitsy ny fiomanana ihany koa indrindra nomezana fahafampo atsika jiaby zay tsy mahita ny fahita lavitra fa manaraka amin'ny anara amin'ny alalan'ny tambazotra tserasera any amin'ny Facebook ndraiky YouTube de mikaiky atsika jiaby anaraka ny fandaharana miara-manonja amin'ity niany ity aza misaraka aminay fa misy ny tsara ho fantatra iresahana ny momba ny raharam-pirenena jiaby sy ny zava-misy mandalo eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao ny solombavam-bahoaka Rola Fidèle Zarapiera ndraiky Totosoandriamampandry no anokatra ny famakafakana sy ny fanadihadiana eto amin'ity niany ity miaraba anareo ny sehatra. Miaraba Lorety, miaraba ny mpiara-miasa rehetra sy anareo manaraka tsy tapaka an'izany fandarana izany amin'ny alalan'ny tambazotra tserasera na amin'ny alalan'ny onjam-peo sy ny fahita lavitra ihany koa. Raha ny zava-misy androany zany dia mandeha ilay raharaham-pitsarana mikasika ny famerenana ny fahita lavitra MBS ao anatin'ny Star Times sy ny Parabole ary ny Canal Plus zany. Dia miandry ny ataontsika hoe fivoara zay toedra raha zay tsika manana an'ireo mpisolovava anankiroa moa tsika roa mianada izay miandraikitra an'izany de rehefa misy ny vaovao mikasika an'izay dia omentsika eto amin'ny fandarana miara-manonja ihany zany rehetrarehetra izany. Ny anomboantsika ny fandarana dia iverenako ilay zavanitranga tao amin'ny Aino Manjery ny mpitondra fanjakana afako maly zany zay nanao antso amin'ny ataontsika hoe figaviana na famonona ny solombavam-bahoaka anankiroa ato amin'ny miara-manonja hoe torana vato vonotsika ireo solombavam-bahoaka iverenana zay zavatra satria maninona iverenantsika zay satria miandry ny ataontsika hoe fihetsiky ny mpitondra indrindra fa ny ministera-pia manoloana ny fahadisoana ohatra zany dia nandrasantsika zany ny mety ho fihetsiky izy ireo hoe inona ny fandraisana andraikitra ny raisiny zareo. Raha tadiditsika tsara ampatsiahanareo nisy fotoana naneo fialatsiny tao amin'ny azety tserasera satria naninona izay no nitakiny ny ministera tamiko noho ny filazana zany tamin'izay fotoan'izay hoe ny filohan'ny repoblika dia nandeha nakany ampitan-dranomasina dia nambarany zareo moa nambarano fa hoe tsy marina zany vaovao zany noho zany de nitaky izy tamin'izay fotoan'izay hoe manaova mihitsy de mantia ny azeta zany de io de mitovy amin'ilay vanim-potoana anaovana an'ilay ataontsika hoe fandarana zany de ohatr'izay ihany koa no tsy maintsy hamalina ho azy tsika demokraty tsika olony serasera ary tena hoe miezaka amin'ny fehany zany serasera zany amin'ny sakany sy ny lavany zany de nataontsika ilay fialatsiny tsy nametrantsika olana ny avy eo an'ivo ministera nandefa taratasy tamin'izay fotoan'izay hoe mila manao de mantinareo ato amin'ny azeta mikasika n'iny zavatra iny de nataontsika le izy androany ary tsika zany miandry satria iny zavatra iny de nivoaka tamin'ny Aino Manjery ny mpitondra fanjakana na inona ho teneny ny tompony Aino Manjery dia support lay Aino Manjery ao anatin'ireo zavatra eny matadidy tsara ngamba ministra serasera amin'izao fotoan'izao fa isan'ny zavatra tena nanahirana tamin'ny vanim-potoana ao amin'ny Free FM tamin'izany fotoana zany zahay io mikasika ny resaka foniny fara moa de najanona mihitsy izy tamin'izay andao ajanontsika ty satria le responsabilité manoloana n'le mahasupport anao satria support zany lay onjam-peo amin'iny fotoana iny na le fahita lavitra ahenony le vahoaka an'izay zavatra zay ary rehefa support izy so ihany fefa niova moa ny lalàna taty arina fa raha tamin'le lalàna tany aloha be de tadiditsika tsara inona ny zavatra nahazo ny RNA sy ny RFT tany Tomasina tamin'izany tadidiko tsara nisy olana tamina resaka ohatra zany nakato ny fanjakana mihitsy satria maninona support lay Aino Manjery tsy zareo tao anatin'ilay onjam-peo no ny resaka fa izy tsy nanakana an'ilay firesahan'le olona dia lasa support zany na enonan'le izy de noho izay anton'izay de nakato ny fanjakana tamin'izany fotoana zany rehefa hita reo onjam-peo tany Tomasina reo matadidy an'izany ny ataontsika hoe mpanao gazety tany Tomasina tamin'izany fotoana zany
na ny honorable Roland Ratsirako ngamba tamin'izay ngamba mety madity ohatran'ny to voakasika ato anatin'izay le onjam-peo zay tsy voakasika tsy sadidiko tsara tsony fa ohatran'ny nisy an'izay le nisy an'izay onjam-peo zay tamin'izay fotoan'izay tiako tenenina zany de ity ao anatin'ity serasera ity de mila fehezina ny zavatra izay omena n'lay mpanaraka CPN amin'izao fotoan'izao a raha ohatra ka jerena zany ny zava-misy dia miezaka mampiakatra n'lay atmosfera ho tafakatra ty amin'ny faratapony ny mpitondra fanjakana satria ny miara-manonjany nanomboka hanao an'le hoe atambatra le onjam-peo hoe de nanao le miara-manonja nanomboka tamin'ny fiandohaniny volana janoary 1 taty amin'ny fahavalony volana janoary fa rehefa nahita ny fiakatry ny fanaran'olona ny miara-manonja ny mpitondra fanjakana dia nanapa-kevitra ihany koa fa hoe anambatra ny anay koa ary zahay fa amaly anareo de rehefa namaly izy isika teto dia tsy nanao foninina foana fa niezaka nitondra argument nitondra hevitra ary nisy olona foana mifandimba ny resaka tato anatin'ny fandarana zany hoe responsabilité an'le olona miteny atao anatin'le fandarana mihitsy zany ny zavatra zay resana dia ny tombo ny olona zay nyresaka teto fa ny tany ankilany dia tsy naharaka ary tsy nanan-kevitra ngamba ny olona zay nasaina amresaka fa ny ena toerana ohatran'ny fianantitra dia lasa nizaran zany fanio-kevitra zany tany amin'ny mpiaino hoe aloha midira am'izay nareo mpiaino ary eo no mahasarotra azy de raha ohatra ka tadidinareo tsara de efa nisy fotoana ny resahako an'izay tao anatin'ny fandarana tamin'ny andro ny nanaovana ny fandarana tamin'ny 24 tao amin'ny azety serasera fa isan'ny zavatra anankiray na andraisan'ny solombavambahoaka ny boriboritany faefatra Rasmanina Paulbert di Rosy fitenenana manoloana ny ministera mihitsy ny ministera am'izao fotoan'izao ministera ny serasera rehefa nanao ny fifidianana fandanina ny lalàna amin'ny feny serasera tsika loi sur la communication dia nandray fitenenana izy ny teny hoe io resaka fonin'io izy a aleo samy mandefa ny adresiny sy ny laharana tarbiany ny olona zay miresaka amin'io mba tsy ho anonyme io fa le resaka anonyme ty zany a no mahatonga n'lay mitrifana ao anatin'lay resaka fanehoan-kevitra tsy manakana mihitsy izy ny siny fanehoan-kevitra fa aleo azo le adresin'lay olona alefa any amin'ny fantatra mihitsy zany ny adresy alefa any amin'le onjam-peo de fantatra ny laharana tarby de fantatra hoe raha zafin-drakoto oatra zany no miteny de ao amin'ny lo zao any ampandrana no misy azy ohatra na any abesarety na any Ambatobe na any anala mahitsy na any mahitsy na any Ambodratrimo mila fantatra zany hoe iza le miteny aiza izy no mipetraka zay vao miditra am'le foniny fa raha ataotsika anonyme foana io dia mifamotika toerana eto tsika eny ministera tsara zany zavatra zany narean'zany ny ministera ny serasera teny amin'ny CCI vato misy olombavambahoaka Rasmanina Paulbert ho no teny an'izany Rosy tsy za fa za teo dia mamerina sy mampatsiahy ny ministera zany mikasika an'izay ary mampatsiahy ny ministera hoe rehefa nanao an'izay zavatra tsy nieritreretin'ny ministera hoe tsy marina le vaovao nefa de nanao recoupement nakany ampafy a nalefako zany version zany hoe nakany ampafy io zany fa matoa tsy omena le vaovao de zay zany nanoizako azy tamin'izay fotoana zay fa mbola ny exigen'ny ministera tamin'izay fotoana zany hoe manaovy ianao démenti nataotsika nge le démenti androany zany tsika eto de mitentsika hoe manoloana ny fahalaniny lalàna amin'ny feny serasera inona ary zany ny andraikitry ny ministera manoloana ny zavatra nandeny ho avery koa le feo rehefa aveo inona zany ny andraikitra raisy ny ministera manoloana n'lay support satria support le nandehanan'le izy a ny onjam-peo an'ny fanjakana zay nanao an'lay tambatra io zany raha vao enao ny mandefa azy de lasa miraitsy kombakomba ao anatin'io zany ianao a satria enao ne nanome sehatra iresan'le olona itsika teto a tadidinareo tsara fa niresaka nitondra fanazavana ny zokibe ndrenjato mizavatra andresahany tsy hoe misy fahatsona fa nirairaina mihitsy hoe mamafa vao tsy marina fa rehefa tena mandeha ndray rehefa aveo hoe nampanatsony zandara tsisy ifandraisana am'le zavatra andresandray ty hita hoe le zavatra andresahana tetany misy argument manaraka anazy
fa nivadika ndray hoe resaka ORTM tamin'izy ministra sotra zao zay no nivoaka hitatsika gazety rehefa tena hoe nampanatsony zantara zany ny ministra Vonson Andrianjato fa tsy le resaka hoe ny zavatra nytenenina teto amin'ilay onjam-peo de zay zavatra zay no mahatonga atsika amiteny zany eto hoe responsabilité n'ilay support zay nivoahan'ilay feo iny feo nivoaka iny ary lay feo nefa de tena hoe raha lafy ny serasera de mbola tena ratsy lavitra ary tena hoe mahery vaika lavitra noho ny zavatra zay nitenenana ny azeta tamin'ny fotoanandrony nanerena ny azeta tsy maintsy ranao démenti fa le zavatra nivoaka tao de tena grave ary eto ny tena zavatra ho resantsika hitantsika hoe iza matianina amin'ity serasera ty de iza tsy matianina amin'ity serasera rehefa hita zany fa enjana le izy fa tsy nisy fialatsiny nataon'io support mihitsy tsy nisy ka tokony nisy zay fa tsy nisy io ilay ministera tsy nanoratra aloha zany hatreto matoty tsy nanao an'izay lay onjam-peo nampanitsy an'ilay support raiso saretsaina ange raha ohatra ka aty amin'ny miara-manonja nisy zavatra oatra zany fa nikatony ty fa nakatonareo ary tsy ela aminareo mihitsy ny teny fa hoe zay le radio milcolina satria incitation à la haine mihitsy izy tsy vitany ao amin'ny tsipika amin'ny fianserasera sy ny lalàna amin'ny fianserasera fotsiny fa na ny lalàna manan-kery aza dia mandany zaka fa mangatsitsika nge mangatsitsika le ry andaniny satria ve any aminareo le izy de mangatsitsika zany androany tsy zava-dehibe zany androany nefa de tena misitona ny olona pomba azy ny avy any an-daniny handeha hanao asa famonona hanao crime mihitsy zany zany famonona zany miincité an'ilay pomba azy amon'olona mitona zany an'ilay olona amon'olona tena ametra-panontania aiza ny gouvernement tam'izany aiza ho aiza ny gouvernement tamanoloana an'izany tsy misy ve na de ray ary ao anatin'ny membre ny gouvernement io afaka mba misitona ny lakolosy ny mpikambana anaty gouvernement tam'izany hoe isika no fahefanam-panatanteraka androany isika no eto androany enjina be zany ary le olona hanaovana an'izany akoatra ny mampanao politika anay na mampanao gazety na mampisolo-vava solom-bavam-bahoaka olom-boafidy fa tsy taitra le gouvernement tsy enonao tonga de mikifana le tompona ndraiky leo anivon'ny fahefanam-panatanteraka hoe tena andray andraikitra zay mikasika an'izany tsy nisy tsy enonao mikifana manoloana an'izany mpitany filamina hoe andray andraikitra zay amin'ny zavatra oatra an'izany tsy misy kanefa de tena hoe zava-doza zany mitrangy zany raha nisy nanan-kanana mpitondra tany aloha de zany de zay ny fanontaniana mipetraka ataotsika hoe rehefa mpitondra tany aloha nanao anazy de aitsika manakena fa maninona ny averina le izy ary iza zany ny tao ambadiky reny naniraka an'le izy tokony ho fantatra ange zany satria laharana taroby miantso am'le onjam-peo hoe io ange ny lalàna amin'ny fehany resaka foaninina rehefa miditra io rehefa tsy miseho io laharan'io de tsy raisiny noho izany tamin'iny fotoana iny zany milahatra le antso tonga de fatra ty le laharana ny antso am'izao ny telma na ny airtel na ny orange dia samy mitaky kara-panondro zay nova mahazo puce fa tsy mahazo an'iny carte SIM iny anao raha tsy mitondra kara-panondro na efa nahazo ary anao tsy mandeha io raha ohatra ka anaovanao opération raha tsy misy kara-panondro de ahoana ny teninareo androany tsy ho fantatra ve zany le laharana ny antso io de amin'ny anaran'izy io carte SIM io iza le nyteny an'iny
zay nge le andraikitra andrasana am'le ministera hanao ny fanadiadina mikasika an'izany fa misy manao incitation à la haine mihitsy mandeha ao anatin'ilay hainao manjery mpitondra fanjakana fa sa rehefa miaro ny mpitondra fanjakana de mety daholo zay tiany atao ao de hoy tsika hoe mba anareo mahatianina koa e samy mba tianao an'izany foaniny zany zay nge eto raha mietrehitra hoe mba ataoko mba asiana foanina mba fa noho ny fametrahana hoe efa nanana traika efa am'izany tsika fa misy risque zany noho ny hevitra zay efa miakatra ambony be ny maripana de aleo tsika mitandrina zavatra voafeno resahana eto ary olona mafetena no miresaka eto misy briefing ty fandarana ty mialohan'ny anaovana azy misy debriefing ty aorinany avitana azy sy zavatra zay zany a raha ohatra ka tsy voafeniny any an-daniny de aleo atoro azy hoe io laharana taroby io rehefa mampiditra ny olona miantso de précisena mihitsy hoe ny laharana tsy miseho dia tsy azo raisiny anatin'ny ty fandraisana fitenenany ty ambara zany any alohany anaovana ny fandraisana ny antso taroby noho izany ny antso taroby zay mandeha ao aminao zany dia hita avokoa ary adika io misy teknisianina zany eo aminareo iandry kely fa kainga atsika de antan'io iandry kely hoe rehefa tamitsika nanao foninina ve mandika laharana antso taroby ve iandry kely sa tsy mandika izy no mandray ny numéro rehetrarehetra eo hoe ianina ny antso tsy raisiny ireo vao tsy miseho ny laharana taroby sy zany avy tao e zake tao amin'ny vivany ny asa de fantako hoe ohatrany ahoana ny fomba fiasanay tao tam'izany fotoana zany matianina mihitsy tsy fantatro nareo androany a tsy fantatro hoe nohon'le hoe resaka politika ve de adiny mampamatianina ao anatin'le sehatry ny hainao manjery io samy tenao an'izany foniny zany mba tia samy eno an'le vahoaka hitabataba fa mety mahatsaratsara kokoa an'ilay endriky le izy fa rehefa mahatsapy ianao hoe ambony be maripana de fehezina le izy satria tsy fantatra ao mihitsy ny zavatra ho teneniny olona avy any ambadika any hoe hitenina izy raha tsy efa atoronao mialoha zay zany izy mahatonga azy hoe voafehy tsara ny zavatra lazainy eo fireny zavatra reny a de ahitantsika zany fa hoe tsy matianina le ao anatin'lay tompona ndraikitra manao an'le fandaharana de tsy afaka nametraka an'izany nanao balizy teny am-piandohana de arahantsika lay fe hoe ohatry ny ahoana ny zavatra nyrazainy zareo tao tamin'iny fotoan'iny inona zavatra teneny tao mba tsy tenenana hoe manendrikendrika be fahatanitsika efa tsy nisy an'izany de aleo averintsika mihitsy le feo izay nalefa tao anatin'ny onjam-peo-mpanjakana tao anatin'le tambatra zany mikasika ny solombavam-bahoaka ny tiako Madagasikara mianada hoe inona no atao azy raha hitatsika eny an-dalana izy a arahantsika zay faneo-kevitra miantsy sy mitona ny pomba ny zareo handeha anao famonon'olo zay ndao ary andao tsika rehetrarehetra anao soroka miara amilanja tongotra miara mamindra tiano tsy manaiky an'izany tsika miady tsika rehetrarehetra miady miara-mony tsika amin'ny fidèle sianta reo ny tena vonotsika raha olona roa ny ambony korotana eto Madagasikara tsy manaiky an'izany tsika vahoaka fa raha hitatsika eny an-dalana reny a trois tsika amin'ny vato reny a andao tsika rehetrarehetra anao soroka miara amilanja tongotra miara mamindra tiano tsy manaiky an'izany tsika miady tsika rehetrarehetra miady miara-mony tsika amin'ny fidèle sianta reo ny tena vonotsika raha olona roa ny ambony korotana eto Madagasikara tsy manaiky an'izany tsika vahoaka fa raha hitatsika eny an-dalana reny a trois tsika amin'ny vato reny a zay le zavatra nalefa tao zay de angina fotsiny ve zany ny mpitany filaminana manoloana an'izany de angina fotsiny ve zany ny ministera manoloana an'izany de hoy tsika hoe firenena iny tsika raha ny zavatra ohatry zany a no tsy hita le fandraisana andraikitra tena fanjakany baroa no misy raha ny zavatra ohatry zany a no tsy misy fandraisana andraikitra avy amin'ny ministera pia zay malala tsara ny zavatra ohatry zany a tsy tokony andeha ao anatina hainao manjery
mahafantatra inona ny fitsipy-dalao rehefa mampiasa an'izany atao hoe fampidirana antso ataroby ao anatin'ny fandaran'izany ary mahafantatra ihany koa hoe inona mety ho fiatraikan'izany eo amin'ny lafim-piarahamonina miteny nompo-tany filamina hoe izahay dia hanasokajy ny mpanakorotana ho toy ny fahavalim-pirenena fa ny olona mitona ny olona andeha hamono sy tora-bato sy fantatro inona no mitovy azy anjaranareo mamaritra an'izany hoe inona sokajina inona zany zany olona zany ho sokajiana inona zany ny olona mitona ny pomba azy sy ny mpiarady aminy hitora-bato sy hamono olona sy nangalatra tsy nanao erisetra fa no ny hevitra tsy mitovy ara-politika manahirana anao zany zavatra zany ary eto amintsika ianarana ny demokrasia dia ny fahafantaranao hoe misy fetra ny fahafahanao a maneho hevitra zany hoe tapitra eo amin'ny fahalalan'ny hafa amin'ny fahalalanao zay ny atao hoe demokrasia ajainao koa ny fahalalan'ny hafa na maro anisy izy na vitsy anisy izy dia ajao izy satria zay ny atao hoe demokrasia manaja ny hevitry ny rehetra na maro anisa na vitsy anisa ajainao amin'ny heviny izy tsy maintsy omena anjara fitenenana izy na vitsy anisa ary zay ny demokrasia rehefa ao amin'ny anteny miaram-pirenena nareo zay ataontsika hoe lapa sy kanja be zany demokrasia zany dia fanontaniana telo no tsy maintsy apetraka amin'ny solombavambahoaka mialohan'ny andraisana fanapahan-kevitra hoe lany io zavatra io iza ny manaiky manangatanany reny iza ny mandaha manangatanany reny ary iza ny tsy milaza ny heviny zany hoe tsy misy olona azonao atao adino amin'ny fanehoan-keviny sy ny fiheverany ary ny tsangakeviny mikasika ny lalàna anankiray zay olan'ino zay ny atao hoe demokrasia ka noho izany ny fahazakana n'le ataontsika hoe demokrasia dia mila ampianarinareo ny pombanareo hoe mila matanty ny fanehoan-kevitry ny hafinareo ary manaja ny hafa amin'ny fanehoan-keviny fa tsy zay no atonga anareo iopefy ka hanindraindra ny fampisaraham-bazana ny samy malagasy nisy anankiray tao zao mbola nandeha tao koa moa fa koropaka be ho ny mpanetana araky ny nampitaina taty aminay zany hoe tapao satria maniny milaza resaka foko le olona ao anatin'le fandara zany zavatra zany a dia any aminareo daholo zany no mitranga any aminareo daholo zany tsy fahamatorana rehetra zany no hita any aminareo daholo zany tsy fifehezana ny mahiray tsy mivaky ny malagasy zany no hita taratra satria maniny tarafin'ny olona avy amin'le any amin'ny lohany angeny aty ambiny raha ohatra nareo mitaizan'ny olona amina setrasetra dia misetrasetra daholo mipombanareo rehetrarehetra raha mitaizan'ny olonareo amin'ny hoe tsika mazana dia mazana daholo mipombanareo rehetrarehetra fa zahay tsy nitaizan'ny olona amin'ny tsy fanaran-dalàna tsy nitaizan'ny olona amin'ny tsy filaminana tsy nitaizan'ny olona amin'ny fanakorotanana ary zay tsy napiditra n'izany any anatin'ny sain'ny olona mihitsy fa ianareo dia mampiditra any anatin'ny sain'ny pombanareo hoe manakorotany retsy dia tsy gagitsika satria vokisanareo an'izay izy sanandro sanandro vokisanareo izy fa izahay dia mpandainga dia aminy a rehefa zay ny amokisanareo azy ataonareo sakafo-panahany maraina atoandro arivo dia mireagira ohatra ny reny zavatra nalefa reny izy satria maninona ka nareo tsy ny mamboly tandroka sy mamboly rambo aty aminay ka tsy manana argument ianareo entina noerana ny zavatra zay lazaina eto dia ny hany mba takatry ny sainareo dia miteny anay hoe mpandaingy zahay mpanakorotana zahay inona ary nefa le korotana nataonay taizany nisy korotana inona le lainga resahanay tsy nisy ve 73 kiloana volamena tsy tratra tany Afrika atsimo ve zany tsy sahirana ve fanjakana ny roany manazava mbetika hoe atsika io mbetika io tsy atsika io sahirana nge fanjakana tsy manana argument tsony ny fanjakana erovam-batana manoloana ny zavatra zay resahana atao anatiny miara-manonja dia hanitokana sy hanihery ampiasainareo dia ny hoe mpandaingy reo miresaky tsika eto zao hoe nitatitra ataonareo nge ka mbola tsy ampy tsy tody hatramin'ny farany le tatitra
porofoy ary fa navita tatitry nareo koatran'le tenenina reny navoakanareo tamin'ny faraika amby folo volana janoary dia aiza ary ny toyiny no AGT tamin'ny oktobra aiza ny toyiny sainge mitondra fanazavana eto mitondra argument hoe zay ny hitanay eo OGT tamin'ny oktobra tsika zao efa volana febroary nitatitra mikasika ny fantanimbola tamin'ny covid fatatra ny vola voaray fatatra ny volana voaka fa ny azo tatitra dia atsasaky ny vola voaray sy navoaka noho izany raha manana zavatra mandiso an'izany nareo dia avoay raha mahita fa tsy tenenina fotsiny hoe mandaingy reo satria ve matohina an'ilay mpitondra le zavatra razanay androany mamoaka ny zavatra zay tsy mety atao amin'ny mpitondra le zavatra razanay androany de tenenina foana hoe mandaingy manakorotana fa porofoy fa nanakorotana zay taiza nisy korotana nataonay tsy manakorotana ary zay tadiavanareo hevitra ampiororona sy hosamborina maika fa nanao korotana ve ranopotaka aza manonjaka maika fa ranomasina efa nataonareo am'izay zavatra mety tsy mahafantatra tafantatry ny eritreretra reo hoe zao raha ohatra ka nisy zany fa zay de mijoro amin'ny fahamarinana mitazona ny fahamarinana ary miezaka mife an'ty lalàna nyty serasery ty miezaka ny tsy manao zavatra diso eto ary miezaka ny tsy manao bavura amin'ny zavatra rehetra zay ataonay fa mandeha amin'ny ambaratonga ny daholo zany satria maninona ny ato anatin'ny ekipa miara-manonja dia olona nanana traikefa tany amin'nisy anazy avokoa no tafahango nato raha raisina zany zay raha ekipa mpanao baolina dia ekipa pireneny zay fa tsy kluba nisy aminay reo ohatra raha ohatra ka ekipa mpanao baolina zany raha raisina mety milalao any amin'ny Real de Madrid milalao any amin'ny Barcelone manao any amin'ny Chelsea manao any amin'ny PSG manao any amin'ny Bayern manao any amin'ireo ataontsika enjana rehetra ny Liverpool Manchester United manao any amin'izany rehetra zany fa rehefa tonga zany hoe ekipe nationale ty de natsona daholo ny andrarezina avy amin'izany de tonga ato anatin'ity ekipa pireneny tya olona samy manana ny traikefa mpanazatra ndray sahirana hoe iza ny ampilalaovina androany zany angeny ato e nitenenana androany anjaran'izy ay bogosy aloha mandeha androany e te bogosy de kopinareo sahirana mpanazatra satria maninona olona manana traikefa daholo ny ampitenena eto tsisy mandeha fahiry zany eto ny fotoana ary ny tsy ampy anay any amin'ny farany zay vao mandeha fahiry amelaka afatra ho anareo zay zavatra zay le tianetenenina hoe mitsika voadinika ny olona miresaka olona manana maizy azy noho zany a tsisy miteniteny foana eto ary tsisy andaingy zany eto fenareo tsy mazaka an'le demokrasia zay ny atao hoe demokrasia ianaratsika io fa tsy tsika ny namorona an'io fa nareo ka mieritreritra nareo ny namorona demokrasia de zay mety aminareo ihany ny atao hoe demokrasia fa rehefa le tsy mety aminareo de tsy izy tsy tsika ny namorona an'io ka nalaitsika tahaka atao amin'ny fiainany vazaha io a de atao ohatra ny anaovan'ny olona azy izy aminareo ny mpitandro filaminana de tsy mpanenjika ny olon-dratsy fa atao amiretana ny tsy mitovy hevitra fa za de mananatra fa mpitandro filaminana sy tena lambodako olo-pirenena ohatra ny olo-pirenena rehetra marary ohatra ny marary rehetra io le tonga am'le fitenena raha ohatra ka didinao ny tananao akavia de maheny marary koa ny tananao akavanana mitovy ihany ny raha mivoaka ato ny mivoaka ato fa tsisy an'izany hoe mpitandro filaminana tsy marary ohatra ny vahoaka koa mpitandro filaminana nge miaina any anatin'ny fiarahamonina ohatra ny vahoaka e zay marary ny vahoaka marary anazy raha miakatra ny sarandalana miakatra koa ny sarandalana lohany miakatra ny vidin'ny solika miakatra koa ny vidin'ny solika lohany miakatra ny vidim-bary miakatra koa ny vidin'ny kapoakam-bary vidiny fa tsy hoe rehefa mpitandro filaminana izy de mahazo subvention amin'ny zavatra rehetra ilainy ka amboaritra ny afikasika mena azy amboaritra ny savony mena azy amboaritra ny menaka mena anazy amin'ny taonina ny vary aterina any an-tranony tsy misy an'izany fa mitovy amin'ny olo-pirenena rehetra zareo izy ny fianakaviany ny manodidina azy olo-pirenena ohatra ny olo-pirenena rehetra kanefa nareo de mieritreritra fa reo de any anaty posy ka raha ohatra ka misy olona tsy mety amiko de ho aporosiko reo andehanao herim-pamoretana hatonga andretsy tsy hitentsony fa agagana le mieritreritra an'le izy hoe atoanay tsy mitentsony reo afaka ray volana
tena hoe refesinao zany le izy hoe tsy noho ny fahadisoana nataony tsy mampiteny azy fa tonga de anao mihitsy ny manapaka hoe ray volana ny menan'ireo de tsy miteny tsony na zany ho tapitra tsoponiponinao daholo tsirairay zany zahay ato na de tena hoe akatonao amin'ny fomba rehetra feno abibiny ty onjam-peo ty fa de mieritreritra ho iza loatra e mampalahelo ny zava-misy satria raha raisina ny tranga tany Toliary dia tsy zakanareo ny mieritreritra hoe misy compte anankiray groupe mahatratratra any amin'ny 100 000 ny abonné ao anatiny de tadiavana irika hoe zara ary misy anty satroka aza maratra izy fitenenana de roritina iny samborina le tary le admin de tena hoe foanana le compte satria io ny problème manareo be mpanaraka le compte ny tanorany Toliary de anaovana antso zay zany tsy fahazakana demokrasia daholo zany magaga tena magaga miresaka an'le olan'le Toliary nefa le zavatra zay ny resahany ao anatin'le compte fa sambory efa fatatsika ane hoe inona ny afarany ny resaka fanagadragadrana teto Madagasikara fa tsy zakany gasy ane zany tsy zakany malagasy ny mieno ny hoe pretendrazana tsy namon'olona tsy nangalatra gadragadraina fahatany io tsy zakany gasy io fa aza de mandrefy loatra ny faharetam-pery ananan'le malagasy fa aloha diniana ambony diniana ambany any fiarahamonina tsy misy raorao ny ilainy ty fireneny ty zany ny ilainy ty fireneny ty fa raha tsika zany anao letrezana am'zany de ho sahirana eto tena ho sahirana eto fa zay mpitondra tonga teto araka nefa nambarako iny tsisy mpitondra mpitandro filaminana zany fa mpitandro filaminana efa eo foana no ampiasainao fa hoe misy ny metimety aminao misy ny tsy mety aminao de zay metimety aminao ny raisinao ohatra zay fotsiny na zay fatapatatrao mety fianakavian'olona ao anaty fanjakana zay ny raisina de ohatra zay foana io fa tsisy an'izany rehefa tonga ny anankiray de mitondra polisy avy any aminy izy mitondra ny anankiray de mitondra zandary avy any aminy izy mitondra miaramila avy any aminy izy freo ihany ary rehefa lasa tsy mavimbina na miaramila ray na zandary ray na polisy ray ianao entinao enti miaraka amina reto de tena hoetiko rehefa miteniny ao anatin'ny fibaikona ny tafika hoe miverina ty iny verina iny fa raha miteniny any amin'ny fibaikona hoe manana zo ianao anana mpitandro filaminana efatra makany de meny anakefatra ianao fa androany ampiasainareo anatina zavatra tena tsy eritreretin'ny saina efa nyteny moa zay tamin'le ultimato miaza asina mpitandro filaminana eny amin'ny trano président Marc Ravalomanana fa voamena asinareo mpitandro filaminana makasary an'izay miditra mivoaka ao amin'ny tranony président Marc Ravalomanana zay ho tsika hoe le fampiasana an'le mpitandro filaminana ataovy aradrariny sy araka ny tokony izy misy fetra anao fandeferana de aza atosikareo anao ny zavatra tsy tianay atao zay foana ny mba averimberiko aza atosika makany zay fa fantatrainy atao hoe demokrasia fantatrainy atao hoe fanaovana politika enina de tsy nomenareo azy tsy navoakanareo ny décret d'application ny lalàna amin'ny feno fanoerina eto Madagasikara de fantatra hoe atraiza ny fahalalana iny tapitra ka tsy maintsy anehoana hevitra mbola manakambara matevitevina kokoa noho zay teneniko zay reto namako reto ary andrarezina daholo reto etakaiko reto sy mamboaka roa lahy ndray avy ao amin'ny boriboritany fa enina ndray avy ao amin'ny boriboritany fa 5 65 zany reo io reo ienjana be daholo reo tsy haiko hoe izy amin'izy mralahy ny anomboka azy ay honorable bogosiny zany ny anomboka an'izy de azy meko andralany fanoizana ny fandaratsika amin'izao maraina zao ya misy otranao honorable député fidèle na meny fitenenana mazava tsara angamba zay voalazanao zay ary eto dia miaraba ihany koa ny vahoaka hita malagasy rehetra na eto toerana na any ivelany manaraka izao fandarana miara manonja izao amin'izao fotoana izao dia hita sy tsapa fa mila fanovana ny vahoaka malagasy tsisy resaka ntsony satria efa sahirana eo ny vidim-piainana zay mitangana
am'izao fotoana zao ary mikakaiky daholy ny olona rehetra am'izao fotoana zao nandritra ny empolo taona nazona ny fahaleovatena de mbola tsisy fiainana tahaka izao mahazo ny raha malagasy ny tiana tenenina am'izay dia tokony ho tonga saina am'izay ny mpitondra am'izao fotoana zao fa vo maika nefany a manao ny ataony akatona ny ainao manjery zavatra tokony atao tsy atao ao anatin'le izy tsy mahay makalesona ny mpitondra fantatsika fa matoanao manakatona ainao manjery zany de fantatsika hoe nitaiza ny mpitondra tao anatin'izay eto de atodika manokana aminao raha mato ministry ny communication aza de avava loatra misy fetrany nge io fahefany io ny vahoaka manaraka ny vahoaka mijery aza de misotasoty fandalovana nge ny fiainany ary tsy seza kelinao ministra kely anananao io raha pitso sy afaka pitso de miala aminao no idy atanao sy ebebonao de hoy za hoe mba misainy fa malagasy samy malagasy sika ao anatin'izay a aoka tsy ho andrahoany fampandrahoany eto foana ao anatin'izay ary eto dia ho ambarako fa hoe mato miteny izahay de misy zavatra tsy mety eto amin'ny fiarahamonina sy ny firenena ary tokony ny hevitra no miady fa tsy ny olona zay nkina atao hoe demokrasia ao anatin'izay ary ny tapatapaina any anjehana anay atao amin'ny miara-manonja sy mimpanetana sy ny mpitarika de hoe mitady toeran'ireo toerana ahoana efa député de Madagasikara nge sa raha za manokana efa solombavam-bahoaka voafidy tombahoaka mba milatsay anao hita ianareo raha hoe olany mbola vonina isedra aminareo zay raha sanareo ao anatin'izay tsy hitady toerana sy andraikitra fa miady ho an'ny vahoaka raha seza ny tedavina efa metimety ty sezana solombavambahoaka ty raha seza ny tedavina nangina izahay de mbola misy telo taona sy tapany ny mandà ho atao ao anatin'izay fa mato mijoro sy miaro ny vahoaka dia tsy mandeha araky ny tokony izy tsony a raha-pirenena efa miatra manaina mahazo ny vahoaka malagasy am'izao fotoana zao jereo nge fa tena mikorotana ny fiarahamonina de nareo ve de tsy toana ave ny fonareo olona mitondra kalesa mivarotra legioma voankazo de tsy avy anareo mivarotra olona sahirana ange izy reny de ho aiza reny olo reny ale nareo ny kalesana nareo ve namelona an'ireny olo reny tena mahonena tena mampanahelo ary tena amin'ny magasy de tena hoe milatsaka ranomasinao olona tena sahirana reny io mba fidiram-bolany maninona raha esorinao izy de mena toerana hafa anaovana an'izay de zao de jerevo ho ataony mirotsaka an-dalambe izy manao an'izany tsy fakasitrahany zany de enjehanao tsisy nanery azy a sao de ny mpanohitra indray nolazaina fa ny teny andro zareo jereo mivarotra amoron-dalana efa jereo efa mikakaika de mirohatra eny amoron-dalana eny amin'ny arabe jerevo ny paramety ny syndicat maro ao anatin'izay efa mirohatra daholo zao a eny an-dalambe mefa midika zavatra zany tokony ho tonga saininareo iova ao anatin'izay rehetra hoe misy zavatra tsy mandeha eto amin'ny firenena mbola sahiteny ve nareo fa mandroso Madagasikara am'izao mbola samy teny ve nareo fa miaina araky ny tokony ho izy ny vahoaka am'izao fotoana zao hoy za hoe tongava sainy ao anatin'le izy ary ny andraikitray amin'ny mampitantanay dia miconscientiser ny olona izahay mampalala ny olona hoe misy zavatra tsy mandeha eto misy zavatra tokony vahoaka ny igioka ny arem-pirenena tokony tsy zao ny fiainan'ny vahoaka izay nge no asavaina eto ary amasolom-bavam-bahoaka anay de zoanay zany mampafantatra ny tsy mety eto amin'ny fiarahamonina sy ny firenena ary be da be zay sosikevitra zay koa zay efa nomenay akoatr'zay zay fiainana zay tena hoe midangana zay ny jiry sorano tapaka lava ny factura ny jirama miakatra ao anatin'izay de jereo ao anatin'izay fa nihetra te farinareo naka nihetra ho an'ny vahoaka ampitombony zao karazana hetra rehetra zao de zao
tsy mahagaga raha tsy mandosontsony ny olona satria tsy mazava ny olona tsisy mangarahara ao anatin'izay hoe renetra loha reny de makaizy reny nareo reo raha tango etra sy tango vola de enjana nefa le fampiasanareo azy tsy mandeha araky ny tokony ho izy de tsy mandotsony vahoaka fa leo ny olona any ivelany any amin'ny firenena mandroso ary amin'ny firenena afrikanina zay mandroso matoa mando etra ny vahoaka de fatany tsara misy afesazy mazava tsara mihitsy hoe ity de anaovana foto-drafitrasa anaovana lalana anaovana tsena amorana ny fanafody eny amin'ny hôpitaly de lasa gratuit le izy mazava tsara ohatra zay fa eto mandoetra ny olona de tsy fantatra hoe makaiza le izy ao anatin'le izy iandareo ny tao blangana sy matavy ao anatin'izay de normal na be da be no tsy mandoetra ary ny mando ihany no mando fa zay tsy mando de tsy mando koa ao anatin'izay tsisy politika ataonareo mahakasika izay e ao anatin'izay eo koa anisan'ny fahasiranana mahazo ny olona ao anatin'izay dia jerevony eny amin'ny commune rehetra reny indrindra fa ny amin'ny commune rural am'izao fotoana zao fiainam-bahoaka zany jereo ny bulletin de naissance sy ny fanaovana copie am'izao any amin'ny cybercafé manao an'izany bulletin de naissance sy copie zany am'izao e satria tsy manana fahefana tsony ny commune am'izao na taratasy ary tsy ananana mampanaelo zany mahony eny zany zao zao a anao inscription ana examen ny mpianatra de fila mito bulletin de naissance ray zao lasa 2 arivo ariary ny olona efa zara fa minakanina ny vary ohatrinona ny kapoka efa 2 arivo miakatra daholo vidim-pianana rehetra bulletin de naissance efa miakatra satria tsisy ninona ntsony any amin'ny commune fa nakaisany subvention tokony ho an'ny commune mba jereo zany tsisy zavatra mandeha tsona eto amin'ny firenena de ataonao ahoana tsy teny ao anatin'izay tsy maintsy mijoro zay tsy maintsy miteny eloka eo anatrehan'ny firenena sy ny vahoaka malagasy raha tsy miteny zay a ao anatin'izao fahasiranana mangitrokitroka mahazo ny vahoaka izao manaraka izay dia iresaka foya eto ary manokana momba ny tsy fanananasa eto Madagasikara tsisy ohatry ty satria raha nefa natao ny kajy rehetrarehetra ny jerevanao daholy ny indicateur rehetra de tamity ny fitondrana nampitombo be ny chômeur ny tsy mananasa am'izao fotoana zao satria eo amin'ny 5 tapitrisa eo zao ny tsy mananasa am'izao fotoana zao tamin'ny 2020 eritretinareo am'izany 5 tapitrisa oaizy reo tsy mananasa manampitrotraka am'izay reo mba mivoaka amin'ny université 500 000 isa taona tsy mananasa tsisy politika zay napetraka ho an'izay hoe politique de l'emploi na politika ho an'ny fanananasa zay apetraka reo zany tokony ataonareo lahara-pahamehana tokony asiana industrie isaky ny faritra sy ny district anodonana ny vokatra arakaraka ny sesy zava-misy ao amin'le faritra zany tokony ataonareo lahara-pahamehana zany am'izay mba mananasa reo tsy mananasa ary koa mampitombony volany amin'ny kitapom-bola mpanjakany zay ary efa manodina an'izay miodina koa zay orinasa zay de afaka manondrana vokatra tsika any ivelany na miexporte de mampiditra vola devizy ho atsika zany ve de sarotra zany tokony ataonareo lahara-pahamehana eto Madagasikara fa tsy zavatra hafa akory ao anatin'izay tokony reo tanora zay mivoaka amin'ny université rehetra reo na public na privé omena fahafana izy mena moyen afahana manao zavatra anankiray satria olo efa mahay reo olo efa nianatra reo ohatra hoe amoraina mba mindram-bola any amin'ny banky izy reo misy banky fampandrosoana ho an'ny tanora zany no tokony atsangana amin'ny taux d'intérêt ambany de ambany reny no tokony ampina ao anatin'izay afahana izy reo a manangana orinasa satria mampity vola ho an'ny fanjakana zany ary mampitombo ny toe-karena rehefa mitombo ny vokatra vokariny de mitombo ny toe-karena de misy fiatraikany amin'ny vahoaka zany io etra lohanareo foana io tokony isy fiatraikany hita maso amin'ny vahoaka zany ny zavatra tao ao anatin'le izy fa tsisy tsony zao de atezitra ny vahoaka ao anatin'izay malahelo ny vahoaka ao anatin'izay ary tsy mahagaga ny vahoaka raha na de tsisy miteny azy de mitabataba izy ary efa manomboka mirotsaka eny an-dalambe ny vahoaka am'izao fotoana zao mbola verika any tsisy marisy herim-bahoaka zany eto an-tany mila mitandronareo aitsio ny famindra ny fomba fijery efa nanome vaolana zay raiso ny vaolana
mbola verika ty ny vaolana tsara indrindra de mialy anareo ao anatin'izay zay sisa satria fa beta be ny voalana nomena anareo tsy narahanareo tsy niainareo ao anatin'izay rehetra zay de jerevy reo tsy mananasa reo hoe fa raha mbola zao koa no mitoy de iroatra andalambe koa reo tsy mananasa firy tapitra ireo de lasa efampanotra indray ny ao ambadika zany mbola tsy mitena koa reo zay hoe andaotsika de efa jerevy sady ny sava mitrano eto Madagasikara de asa tereny zay ho any am'izay fa raha mbola terenareo zay am'izao jado nataonareo zao de hoy izy aho hoe tandre milahy am'izao fotoana zao manarak'izay ny amaranako ny tenko a dia hitodika manokana ho am'y sekoly tsy miankana ny école privé tena mandalo fotoatsaratra izy ireo tsisy mpiresaka mihitsy am'izao fotoana zao tsisy mpijery ireo direction nationale ny école privé reo amanarivony ny école privé eto Madagasikara mandalo fotoatsaratra izy ireo am'izao fotoana zao ny voalohany am'izay zay mampikakaiky an'zareo sy mampitapatapa ny école privé am'izao de le resaka FMFP le hoe fonds malgache pour la formation professionnelle terena ireo mpampianatra ireo ando 1% any amin'ny CNAPS mba hahafahana mameno zay FMFP zay ole retsy fa tsy nareo fa zareo ao ihany e mpanabe reo ihany no établissement reo ihany no manofana ny mpampianatra ao aminy koina ny ilaina an'izany ny orinasa privé ary menimena amin'io FMFP io satria voaingany tinina orina tam'izao andro nareo zao tam 2019 tsy fantatra kory hoe orinasa iza natao formation inona no critère firy no isany ahoana fomba isélectionnenaavanareo anatin'ny isélectionnenareo ao anatin'izany inona ny impact an'izany ho an'ny vahoaka ao am'le orinasa tsisy fanazavana tsisy communication tsy misy information fa hitango vola foana no atao nefa tsisy zavatra mivaingana ho an'ny vahoaka tsy mahagaga raha mikakaiky ny école privé ao anatin'izay ny faharoa olana be de zao naninona ny subvention ny foananareo ny subvention ho an'ny direction nationale ny école privé ny subvention ho an'ny mpampianatra ny école privé efa kely karama ny foananareo zany tamin'ny 2020 tamin'ny nyheritaona teo ny allègement ny sarotra parental fanalefahana ny vesatsy ny ray aman-dreny fa aizy nareo ty reo nge no avon'ny firenena reo mpampianatra ny école privé reo na ny école publique moa zany de efa tsy rarahina tsony averenyreo avereny zany subvention zany eritrereto hoe subvention mpampianatra école privé ho teneniko eto mihitsy fa mangarahara ary vo maîtriseko zany ary ao anatiny 24 000 ariary isa taona no azon'ireo mpampianatra reo isa taona de zay kely ananan'irey no alainareo aminy fa de nareo ty ve de ahoana 24 000 ariary isa taona rehefa tao nikajy 90 ariary isan'andro mba azony de mifoananareo ndray ve zay eto de miteny miaro anareo ary mpampianatra ny école privé rehetra eto Madagasikara sy ny talitsekolesany école privé avereny io ary ampitombo io ao anatin'izay baiko nomeko fa tsy miangavy venareo tsony ao anatin'izay efa mikikaiky efa mikakaika izy ireo am'izao fotoana zao de rehefa hidina andalambe ndray izy ireo de lazay fa izahay ny ao ambadiky zany mba maiza mijery ny laram-pahamehana ao manaraka zany fahatelo de zao rehefa misy fizarana boky ataon'ny ministère na misy fizarana ny kit scolaire raha va amin'ny ministère ny fanabeazana io na va amin'ny mpiara miombonata io de dinganina tsy omena ny zaza malagasy anatin'ny école privé fa maninona e zaza malagasy izy re maninona manavakavaka ohatran'izay nga vitany école publique arery ny mampianatra ny zaza malagasy fa ny école privé ilaina ao anatin'izay te maninona nataonareo an'izany tsy mahagaga raha tezitra ny ray aman-dreny mpianatra amin'ny école privé sy ny mpampianatra any amin'ny école privé sy ny direction nationale le fa maninona raha atao mitovy sahala ny zaza malagasy ao anatin'izay rehetra zay manarak'izay koa tetete zao tamin'ity fitondrany ity voanisy an'izay empolo taona nazahona ny fahaleovatena akana etra ny école privé rehetra eto Madagasikara nefa zany de ny considérena ny raisina hoe ou service d'utilité publique ny école privé hatram'izay tsy mandoetra fa tam'izao fitondrano zao vao akana etra ry zareo mikaikaiky de zao tsy maintsy ataon'ny école privé de tsy maintsy mampitombo ny écolazy izy fa tsy zakany tsony de izy ndray aman-dreny mpianatra indray no vesatra an'izany zany federariny manina ao anaty crise zao ve tsika ao anatin'ny famihana de am'izao nareo no maka etra
amin'ny école privé fo zay mba nianatra ve nareo ty taizany nianatra aiza le farapaizanareo manana fahendrena ve nareo e zany ve nataonareo anatin'izao fotoana sarotra izao mba mandiny mbola mitoy ihany akoatr'izay de zao rehefa misy fanapa-kevitra ataon'ny fanjakana sy ny ministèra ny fanabeaza mpirenena de voilikilika foana tsy akanevitra ny direction nationale l'école privée nga vitanareo rery io e ao anatin'izay fa ny école publique sy ny école privée tokony hiaraka foana rehefa misy fanovana amin'ny programme scolaire na fantsina na zava-drehetra zay tokony atao na tetiandro na anatsarana politique anatsarana ny fanabeazana de ailika izy ireo zareo a fa aizinareo zany e tsy maintsy mila concertation zany ary tsy maintsy mila feo an'ny école privé ny fitondrana ny fanabeazana eto Madagasikara manarak'izay mbola veriko eto ihany aty tena olana be am'izao ny politika ny 0 ariary zay ataon'ny fanjakana am'izao zay anatin'ny ministère fanabeaza pirenena no manao an'izany problème be hoa io mbola veriko ihany jereo fa mikorotana daholo ihany ny EPP ny CEG ny lycée ray aman-dreny ny mpianatra ny tale sekoly ny chef zapy ny chef siscontre nge efa mitabataba aminareo e miandro fotoana fotsiny reo raha tsy hainareo zany mba mandana sur terrain fa aza ambony latabatreo foana ry prime ministre ramatoa ministre fa aiza no ataonareo anatin'izay jereo fa politika ny 0 ariary io betabe ny maître femme tsy voalohany karamana hatram'izao ny fonctionnement ny sekoly tsisy tsony any am'izao fotoana zao rehefa natao le politika 0 ariary de lasa makany amin'ny école publique daholy ny zanaka malagasy ary ao anatiny ny école ny mpianatra amin'ny école privé satria any 0 ariary ny olana nefa de zao akoatrany le tenenako teo lasa mena ny mpianatra ao amin'ny école privé ny école publique nefa ny foto-dravitra asa tsy ampy anasinana zany ny salle tsy misy ratsy ny W zara fa misy olona 500 200 ve ao anatin'ny salle reny nefa tokony 700 ny ao anatiny de olona anakefatra misisika amin'ny W anankiray di ao ty pédagogique inge zany zany fe de mahasoa mahafaly fa zay amonona zay tsy haininina ny mpianatra malagasy ve no ataonareo ao anatin'izay rehetra zay manaraka zany problème be amin'ny fampianarana amin'ny akapobeany am'izao fotoana zao ny vacation efa taona mbola tsy azo ny arerena vacation omeo zany vacation zany androany ianao raha matoa misy any teny vonanao passation anao de ozy ianao hoe tonga de alamiko zany vacation zany aiza zany aiza zany nisitra anao no miteny aiza zany fampitahana zany vao fitaka ny mpampianatra ny mpandrara miandry vacation ianao zao no miteny hoe tsy hoely zany de avokako aiza zany tsy mivoaka ny vacation hatram'izao efa taona zay karaha manomètre fram subventionné 4 volana efa 9 volana maître fram non subventionné tsy voalohanareo anatin'izany tsisy zavatra mandeha amin'ny laona ary tadeo rehefa fanabeazana tsy mandeha amin'ny laona tsisy fambatrona vanina ao anatin'ny firenena anankiray ny fehany ny tiako amarana azy de zao ry vahoaka amin'ny malagasy raha ny tenako hitra manokana de hiaro anareo ry vahoaka madinika ry vahoaka mijaly ry vahoaka mitaraina député Totso Andriamampandry de tsy maintsy miteny ary miaro anareo niza tsy faly nina fanenjena ataonareo tsy maintsy mijoro ry tanora koa ny tenako maintsy miaro anareo amin'ny tsy fanana asa atao aminareo ry zokiolona zay sahirana am'izao fotoana zao tsy maintsy mijoro miaro anareo ary ho an'ny mpampianatra rehetra ny école publique na privé na tale sekoly amin'ny mpampianatra dia miaro aminareo miara velona aminareo ary miara maty aminareo ao anatin'izay rehetra zay koa de mirary soa ho azy atsika rehetra mankahery na de mafy aza amin'ny fiainana asa diny mametraka amin'ny fiainana eo anatria an'Andriamanitra ary izay mpitarika ny miara manonja de ho andamosinareo mandrakariva ary tsy maintsy mijoro amin'ny fahamarinana ary tsy maintsy mijoro zay mba hiady nitsirariny zay misy am'izao fotoana zao dia omeko ny député fietra ny fitenenana omeko anao Andriamatoa honorable député ny fitenenana misaotra anao honorable Bogosy honorable député Totso Panabe mitondra an'izay afatra sy ny teny rehetra nentinao teo voalohany indrindra de miaraba atsika rehetra manaraka an'izao fandaharana izao na ny eto atoerana na ny any ivelany rehetra any malagasy eny fa navahiny aza satria
tsy vitsy ny vahiny a zay mahazo ny teny gasy ka dia aleo ny rehetra no itsara na marina na diso na misy lainga ny resaka zay ataonay voalohany indrindra ihany ko dia kopakopatanana ho anareo chauffeur ny taxi be izay mandefa n'izao fandaharana miara-manonjy izao a tonga fasodoalany am'izay ale makasitrake dia ny any manarak'izay a ny tiako hitondrana fanehoan-kevitra sy hitondrana ny anjara fitenenako eto androany dia mahakasika am'ty isaky ny teny izahay dia lainga zay no lazay ny fomba ny fitondram-panjakana lainga zay no lazain'ireo ainao manjery a mpanaradianareo lainga zay no hitsaran'ny olona fomba anareo a ny zavatra zay tantaraina eto ka dia hoavy isika anapirofo fa tsy misy lainga ny zavatra resahanay a eto amin'ny miara-manonja fa zavatra efa voadinika zavatra efa nanaovana angom-baovao sy fanadiadiana ka dia hoavy tokoa izahay voalohany indrindra am'izany ny resaka atao hoe fitsinjaram-pahefana tena izy zay no tiako hitondrana ny resaka voalohany fitsinjaram-pahefana tena izy mitodika n'Andriamatoa ministry ny atitany sy ny fitsinjaram-pahefana tamin'ny taona 724 ianao Andriamatoa ministra de nisy ny atelier zay niarahana tamin'ny PNUD sy ireo le mpiara-miombonantoka ataony GIZ ny Allemagne zany a dia nisy ny dinidinika atelier natao tao amin'ny hôtel Carlton tao anatin'izany no nandiniana sy ny resahana ny resaka hoe fitsinjaram-pahefana tena izy nandaniana volo zany nandaniana fotoana izany tonga tao daholo na ny mpanatanteraka tonga tao nisy parlementaire tonga tao araky ny teniko teo ny mpiara-miombonantoka fa tonga tao ihany koa reo solotena avy am'le vondrom-bahoaka solotena avy ny vondrom-bahoaka isaparitra nandeha ny ady hevitra asa 2 andro raha tsy diso a niditra lalina tamina resaka fomba anatanterahana sy ametrahana an'izany amin'ny toerany dia ady hevitra ho alalina jerena hono ny hoe ahoana no ety manana am'izany inona ny saka na blablabla rehetrarehetra vity zany a ankehitriny aiza inona koriny zany eo tsy misy tsy nyrosony zany satria inona ny antony ao le mbola tsy finiavana tsy fahavononana tena metraka an'izany hoe fampandrosona ny fotony famelana n'izay fahefananana an'izay a ho tsinjaraina ny fotony a araky le voalaza hoe fitsinjaram-pahefana to sanatria ary tena izay mihitsy fa tsy sanatria natao le izy a azahoana fahefana ampandanina ny kandidana tolotra zao a atoko ny fitondrana zao a ampandanina ny olona zay natolony tafapetraka amin'ny toerany tokoa ny filoham-pirenena tafapetraka ny solom-bavambahoaka manana ny maro anisy ary zareo tafapetraka ny sena manana ny maro anisy izy raha tsy izy mianakavony ao tafapetraka ihany koa ny be ny tanàna sy ny mpanolotsaina mbola manana ny maro anisy ianareo fa manahoana ny eny anivo mifokotany am'izay manahoana ny anivo mifokotany ny eny anivo mifokotany dia dinganina ny tombenana araky ny teny frantsay moa fa tsy te andika leza sao de sanatria lazay sasa amin'ny teny ratsy etranaina amin'ny teniteny foana tsy ny raharaha iny zany texte zany ny voasoratra dia asa andin'ny fahadimy fahaenina tamin'ny lalàna 7 890 7 valonjato tamin'ny taona 7 mivoaka tamin'ny rojolay 7 izay mametraka izany hoe andraikitry ny sefokotany sy ny fomba fifidianana azy a miaraka amin'ny lefiny inona ny zavamisy hatramin'izay nitondrano zao fitondrana izao fanjakana izao dia samaritaka mandika lalàna eny anelanelany eny manendry gouvernoura midinganina le lalam-panorenana chef de région ny voasoratra ao a ary tokony misy mpanolotsaina paritra lehibe ny faritra no tokony misy ao de tokony misy mpanolotsaina paritra gouvernoura no nitendrena ary tsy vitan'izay tao anatin'le hoe mbola dinidinika ny fanaovandrareo tao fa mbola ho hitarina ihany koa ny fahefany fa nitsakitsahana lalam-panorenany zany de mandidy manapaka le gouvernoura iza ny manaramaso ny fandanina am'zany voasoratra nefa misy ny filakevitra foany na filakevim-paritra io na hoe filakevitry ny faritany io na filakevitry ny tanàna io raha onivon'ny commune aizy zany tsy manana eritreritra mihitsy ity fitondrany ity irosa am'le fifidianana zay voasoratra anaty lalam-panorenana hoe
tokony isy zany rafitra etra anivon'ny faritany a eo anivon'ny faritra ary eo anivon'ny commune ary hatrany fotony ary dia voaresaka ihany koa zany resaka président ny fokotany zany fa miodikodina eo a dia atao zay arendrika an'le trondro araka le teny frantsay a dia varimbarina amin'iny ny olona tombo ihany ny fahasairanana na resaka fiakarany vidim-piainana zay tsy voafehany mihitsy amin'ny resaka ara-toekarena fa lasa moa teo ny namana tena atao hoe tompony zany resaka fahalalana ara-toekarena sy ara-sosialy zany tsy voafehy izany dia manodikodiny resaka no ataonareo dia mba miteny izay dia inona valin'ireo le atao hoe ainao manjerinareo tsy maninona miteny le amin'le hoe fandarana hoe tambatra nareo le olona alefa nareo miakatra plateau iaro ny zavatra tsy azo arovana mandainga indray reo miara-manonja averiko indray mandeha ty fa teniko matetika manao hoe samy hafa isika ary namana ataoko hoe namana eny nareo fa tsy mpifahavalontsika fa mpifanandrina ara-politika itsika aleo isy zany débat ara-politika zany ara-sosialy ary rehefa milaza aminay nareo fa mpandainga izay dia zao ny zavatra takinay aminareo raiso tsirairay ny zavatra nyteneninay teto na tamin'ny fotoana inona le zavatra nresahanay dia hoe aiza tamin'ireo ny lainga dia hoetiny profo fa ny anay hoetinay manao hoe zao ny nampanantenanareo tamin'izao fotoana ohatrohatr'izao a zao ny netinareo tamin'ny fivoriana sy atelena tao tamin'ny taona 7 sy 7 nisy ihany koa fanambarana nataon'ny gouvernemanta tamin'ny volana jolay a tamin'ny taona 7 mahakasika ny consultation nationale alohan'ny irosona amin'izany fametrahana fifidianana ny président fokotany zany aizy zany rehetrarehetra zany e mpandainga indray ve amin'izany ny mpanohatra izay nge mitondra ny tenin'ny vahoaka e izay ny masolom-bava-bahoaka anay tsy resaka fitadiava-toerana zany na resaka fanakorontanana fantatrareo tsara fantatrareo ny fomba anay fa tsy mpanakorotana izahay tsy ohatra ny nataon'ny sasany izay mbola maro no ao anatin'ny fitondrana amin'izao fotoana zao a tsy adininay zany nataonareo 7 zany 7 ny toetra ny orona teo ambon'ny lainga ny orona teo ambon'ny fitaka ny orona teo ambon'ny fanabadona n'le vahoaka ny orona teo ambon'ny fampanantenana-pokaty a dia zao ny vokany ela ny toratorahany ianareo sokina nanany bato ianareo tapidalakale ianareo ankehitriny dia engany raha tapidalakale ianareo a tsy izay no ataonareo fialana na izay ny lazanareo fampanakorotana na izay ny lazainareo mitady seza araky ny teny député totsoa teo dia ny tenako ngefa solom-bavambahoaka e solom-bavambahoaka koa zao eto anilako zao inona moa ny toerana tadaviny akoatran'izay filoam-pirenena tsy zakatsika zany ny atonga dia tsoroko tsy zakatsika zany natao hoe mba nianatra kely ihany ary ny tena atao orinan'ny baka aloha tsorona rehefa tsy hay ka be de be ny zavatra tiako tenenina mahakasika ny iverenako ihany satria izay moa ny tena ataoko hoe antony a andraisako ny fitenenana androany ny resaka hoe lainga isaky ny teny izay tsy manakambara fa tsy zany ianareo dia mbola hiteny zavatra hafainy ara ohatra mahakasika zay resaka reo hoe lainga izay mahakasika ny resaka sefy fokotany ihany zao ny teninao andre mato ministry ny atitany sy ny fitsinjara-pahefana eto ma mametra-panontaniana mihitsy hoe sao dia ministry ny atitany fotsiny tokony atsonanao fa tokony avela le resaka fitsinjara-pahefana atria raha ny onitsika tany amin'ny CCI vato raha nandray fitenena ianao indroa zay a tany amin'ny ainao manjery dia nylaza ianao fa efa manomana an'izany fifidianana ho lehibe ny fokotany zany mampatsiaha kely a teny nataony rehetra nanandritry ny fampelezan-kevitra ny fandimby dia hoe any ny tena iangan'ny fampandrosoana aloha hipetraka ny fotony mihitsy zany aloha ny vahoaka isafidy izay tia nitondra ny tanànany olo-patany io mety ho fatany fahaiza-manaony fatany traikefany fatapatany momba azy tsy adaly izy na tsiketriny izy ka safidy olona mialatsiny a olona efa ohatra voafonja na olona tsy manana profil natao hoe lay fahaiza-manao tokony ananana hitantana an'izany a fokotany izany dia eo indrindra no mampametra inona no antony tsy ametrahana na irosona amin'izany satria izao tsy mila teti-bola izany efa mangetaetany zany ny mponina rehetrarehetra amin'ireo fokotany ataoko hoe amanaliny a eran'ny Madagasikara atomboy amin'ny tanan-dehibe atomboy amina Antananarivo renivohitra ary fomba anankiray ihany koa hitsapahanareo hoe hatraiza mbola fatokisany vahoaka anareo zatra voasoratra zany resahanay zany lazay mandainga indray izay fa tsy misy an'izany any tsy misy an'izany any anaty texte any tsy misy an'izany any anaty lalàna any any anaty lalam-panorenana any voasoratra any daholo zany zavatra rehetrarehetra zany ka mba ataovy avoavo zay ny teninareo ataovy avoavo le ady hevitra
aza mionona amin'ny firesahana fa lainga fotsiny no resahana atao miara-manonja fa lazao ny fotoana averenao aminay le izy hoe inona ny loha hevitra nyresahanay a dia ahoanany tsy mahamarina ny zanjavatra resahana zany fa tsy sahany ianareo e tena tsy sahany ianareo e fa mpandaingy ireo aloha hoe ny vahoaka zay moa ny nitsokany ana teo na ny anaty taxi be na ny anaty taxi na ny anaty fiara any fitaterana rehetra any na taxi borosy io na ny atokantrano a dia zay no anisany hoe fotoana kilalao mbola oela dia volako lava izahay manana didy a eo anatrehan'ny firenena manolohan'zany atao hoe etaitam-bahoaka zany a dia zay ny tena ka ho hitanay raha hoisy misy fanovana no ataonareo anatin'zany fanehoan-kevitra na inareo paratanteraka zany a na inareo mpanao gazeta na inareo pomba izao fitondrana izao de vonony zay fanatrika aminareo araky ny teniko foana hoe andahoporofona ary alohan'ny vahoaka no hitsara hoe iza ny mpandaingy amintsika ny anisan'ny amaranako ny teniko mahakasika an'izay alohan'ny hitondrako fa misy tononkalo a nampitondray ny namana avy any amin'ny boribory tany fahadimy any ezahako vakina sy vakina faran'zay satria mbola maro namana ifandimby eto a dia inona moa ny antony zany a hitakinay an'zany hoe irosoy a apetrao a ny fifidianana sy fametrahana zany sefokotany sy ny lefiny zany mba tsy ny osolombavambahoaka mba tsy ny atoko zay manana maro nisy amin'ny fitondrana no anendry sy safidy amin'ny fotoana zay tiany madia volana ny sainy sy ny eritreriny a ary ampiororo mihitsy aza zany sefokotany zany bakeo ny arak'izay tiany asainy vorany atokantranony asainy manao an'zao sy zao a tsy azo ekeny zany tena tsy azo ekeny zany lazao efa mandainga indray zay fa de mbola moka zavatra misimisy amin'ny fiverenako manaraka eto lazao ndraiky zay mpandainga de tena hita tokoa ianareo na nareo manaiky de mangina fa izay a aza lazainareo a fa mpandainga fa tsy mpandainga mihitsy izahay a fa tsy mamoaka zavatra izahay raha zavatra tsy anananay profo ary zavatra ny ainanay zay angamba no anjara fitenenana netiko teto androany fa dia alohan'ny sarahantsika alohan'ny andaozaka n'izao plateau zao dia mangataka fotoana kely foy a amakina izao tononkalo a nalefa ny namana avy any amin'ny ialako tsiny fa mety tsy ao le aingam-panahy ka tsy tiako ahitsy mihitsy le izy a mba ho tena tafita zay aingam-panahy ny angany a nanoratany an'le izy tena ialako tsiny marina fa tenina zavatra mbola tsy haiko ty fa dia engany a ho tafita any amintsika tsirairay avy any zany afatra zany a ary hitanareo hoe lazay misy lainga indray a de lazao anay a ny afatra raha pitso ry vahoaka malagasy izay mono ny eto gasikara miala tsiny aloha ny tenako raha hiteny sy anambara ny zava-misy tsy aileferina am'izao fotoana izao ka tsy maintsy hotoerina ka mila asy mila anao tsy sanatria ho tazany-potsiny na hodina tsy jerena ny manjony malagasy latsakao akaterena firifiry ankehitriny ireo vahoaka zay mijaly fa migioky zany ngidiny amin'ny aratsy sosialy andosirany tsy fidiny ny tanyrazana tsy foy raha ny areny ato amintsika nefa iaraha marala ny tantarany isika nefa de mahantra faharoa avy amin'ny farany fanjakalon'olombitsy reo areny firenena oy diso le ton a loha verokely azafady mialatsiny fandosirany tsy fidiny ny tanyrazana tsy foy mahakasika le any androy angambany ty raha ny areny ato amintsika iaraha malala ny tantarany isika nefa de mahantra faharoa avy amin'ny farany fanjakan'ny olombitsy ireo areny firenena firiporosahany gasy no nanondram-bola mena raha toy ny malagasy tsy latsaka anaty-kizo na izao manoratra aza mba miteny hoe toizo fa tsy rary ny intsony ny ataonareo mpitondra ka vahoaka analitrisa no niaraka nanonja efa elaela ihany no ny mialatsiny a tena tsy fantatra no efa elaela ihany no ny lazany razara-piera lazaina mo fa vitsy anisa ka tena faly mitsikera ny fidiana anazy anefa anara-maso ny mpitatana ay tokoa kobakambava lay lazaina fisandratana tena mitondra fahoriana ny mila ho isa tokantrano hatramy vary hovidina ny jiro sy ny rano raha mba misy fitarainana ny vidim-bary tafahoatra de miova mantsy lay miova mihitsy lay fisainana manara-penitra kapoka
zany ve mivaolana hitanao raha fanjakana lay milaza ho mpandray andraikitra sy tany tandalana misy aza nareo mpiara-miasa samy teniteny foana to manao ririzindasa zay hodina tsy hitsaroana raha tena hoe mpandresy ianao tamin'izany oro zany no hoe soronao daholy ireo sefo foky tany fa am'izay ianao malalaka amin'ny ara-tsi-panahy ampiasaina lay lisitra tena feny doublon apetraka eo ny amin'iny fa nytantara no hitsara mampalahelo ankehitriny ny olonao ry gasikara mampanontany tena mihitsy ny manjony firenena hatramin'ny toatra ny mpitantana de mampanongo tena lazaina hoe averintsika ny kolotsain'ny fihavanana nefa hozonina ho faty ny filora valomanana mialatsiny arasa atao angakaingana fa lavalava ny mpanohy hitatsarovy fa hitsikerany tsy mety renareo ka ianareo mpitondry indray no manao radio kasety vao mitsangana ny tim hanambara sy mijoro de lela zaina maro anisa no indray mangorooro nefa nge ny mpitondra teo alohan'ny fifidianana raha lany aho de ho mpanohatra ianao raha valomanana maika angamba ianareo vidim-piainana midangana de anaovanatsodzay hatramin'ny mpitsangatsangana ianao zao anefa notsarovy raha olombelona misaina rehefa tsy vonina iova de zay nafafy no jinjaina na de atao manarara-penitra ny sekoly sy hopitaly tsy maintsy tafahemitra satria tsary ampy ny kaly na ataonao migodana ny arabe atamatavy ny sakafo aloha valiana mba tsy ho faty mianakavy talonareo mizara lamba ho an'ny olona ifidy akehitriny mody jamba fa kasobosy ara tsy voavidy ianareo zay nofidina na rahamaso anao lalàna sa mamadika ny dina manafosafo fitondrana ianareo matofidina hitondra ny afatra avy ampifidy nareo indray ny miara-paly mampitondra nay mangidy ka ny afatra amintsika ry vahoaka tsy akanavaka sa i mijoro tsy am'tahotra ary ko tsy miambaamba fa raha ny arena malagasy no avelatsika ibanaka de aorina nao ahoana ny ho avy ny taranaka akaiky vary ny isa hafa fa mahima honena toy izany ko ny gasy eo ambony volamena za manoratra tsarovy tsy nandraina de ariary aza na tamitosika famenona ny volana ny vary tsy kiva nefa aho ninoninona ny seho fa izao ny tompo no hiady ho anareo ka ny deputé atsika no voatendry andray an-tanana ka nanao zay tratry ny heriny tamin'ny ara-panoanana ka raha misaraka isika mila nonana rarava ny miara manonja de mila iainana sy aona lalandava SN io moa zany nanoratra an'le izy a ngia selson kopakopa tanana ho anao selson andray sory dia mialatsiny fa somary lavalava ny anjara fitenenako a dia anatin'izany no anomezana ny fitenenana ny honorable député Natsimbrano Alain Ratsimbazafy hitondra ny fanehokevindray mahakasika ny zava-misy ka dia omenanao ny fitenenana honorable Alain Ratsimbazafy avy any Atsimbrano. Ya dia misaotra anao honorable Fetra nitondra an'izay fanehokevitra izay ary isaoranao ihany koa nanolotra ny fitenenana ny tenako araky ny amboara-tononkalo izay ny tany sainy teo a dia hitatsika fa hevitra avy amin'ny vahoaka tokoa zany nentiny ny mpisolo vava ny vahoaka zany a ato anatin'ity miara-manonja ity tena miaina an'izany zavatra voatanisa teo zany ny vahoaka malagasy miaina ao anatin'ny fahasairanana lalina ary miaina ao anatin'ny mandry tsy lavoloha satria dia zavatra maro no iainan'ny olona amin'ny tsy fahampiana ny tsy fandrimpahalemana sy ny sisa dia iainan'ny vahoaka malagasy amin'izao fotoana izao eto moa dia misy lohahevitra telo a tiako hifampitana sy entina ato anatin'izao fandarana miara-manonja izao voalohany a tamin'ny alarobia lasa teo dia hitatsika tamin'ny ireny gazety ireny a ao amin'ny lohatenim-baovao mihitsy fa dia hoe afatra mercenaire sy fitaovam-piadiana ny filoha ravalomanana hitatsika zany teny amin'ny lohateny samy gaga ny rehetra ary variana tokoa nahita an'izany tany amin'ny tambazotra serasera koa moa dia
nanaparitaka an'izany vaovao zany miaraka amin'ny sary a ka valalanina ny rehetra hoe marina tokoa ve zany zavatra zany eto dia amafisitsika fa mitovy foana ny fanasoketana an'izany olona izany tsy mifarana hatramin'izao araky ny efa nambarako hoe hatramin'izy mitantana ny tany sy ny firenena tany amin'ny roso roa arivo tany ka mandraka ankehitriny a efa maro ny famotehana fandravana ireo fananana zany olona zany maro ny fanasoketana samihafa miatra amin'izany olona zany fa io a de tsotra ny hoe volamena latsaka ambovoka ka tsoveriny zay tsy hamiratra matoa mbola mijoro zany olona zany mandraka ankehitriny a dia manana an'izay fahamarinana zay ary mijoro amin'ny fiarovana ny tombotsoa ny vahoaka maronisa eto Madagasikara raha nivoaka ny alarobia teo zany lohatenin'ny gazety zany a dia omaly alaka misady a dia nanao fanambarana raha izay ny azo ilazany azy reo mpitandro ny filaminana eto amintsika reo tompona andraikitra ambony milazany hoe miray feo ny mpitandro ny filaminana fa vaovao tsy marina no nisy nanely eo zany no anamafisana amintsika vahoaka malagasy fa tsy misy velively a izany fanafarana mercenaire na fitaovam-piadina nataony ny filoha Marc Ravalomanana zany a fa tsao nininana ely a entina anasoketana sy andraisantsika hoe anaovana déviation atsika vahoaka fotsiny ihany mazava ho azy moa zany fa raha ny gazety nametraka an'izany lohateny zany de gazety ho an'ireo ho anivon'ny fitondrana ary ny nanao ny atsotsika hoe valikafatra mifanohatra amin'izay ihany koa de zareo mpitondra fanjakana hitatsika fa na zareo sao anatiny ary a de fa tsy de mifankahazo hevitra ntsony ahitana taratra zany a am'izany hevitra samihafa aroso amintsika vahoaka izany faharoa manarakaraka an'izay dia nisy tokoa ny fahatserovana ny nahafatesan'ny colonel Ratsimandrava omaly a teny Ambohijatovo teny ny tiana hotsindrina ao anatin'izay dia nanietriketrika aloha ny fankalazana tamin'ity taona ity raha oharina amin'ny taona maro ny fandimby asa noho ny fisian'ny miara-manonja ve ka ahafahana mandray fitenenana am'ireo tompony andraikitra samihafa sa ahoana satria dia nanaovana lanonana miavaka zany raha ny fanandrify tamina hoe 50 taona na faefapolo taona na faempolo taona nitranganiny zany fahafatesan'ny colonel Ratsimandrava zany a mety nampandripandrisaina ihany fa nohony tsy fandrifiny zay satria raha tsy diso a de manodidina ny 4 taona zao nisin'ny raha latsaka dia nanaovana an'izay fihetsiketsehana lehibe zany a omaly ny tiana ambara de zao voalaza ao anatin'ny lalam-pandroenana ao amin'ny andininy fa 7 a ilay atsona hoe tsy fitongilanana tokony isy a eo amin'ny mpitandran-draharaha-mpanjakana na le hoe neutralité politique de l'administration ny zavatra tsapa nefa tao anatin'izay fandraisam-pitenenana samy hafa zay a de atao ahitana taratra ny hoe kabary politika no nataonyreo tompony andraikitra reo ary ao anatin'izay endrikendrika favaly kabary politika zay a de atao mandrangaranga ny endrika famoretana ho an'ireo olona zay maneho ny heviny voalaza ao amin'ny lalam-pandroenana nefa ny fahafahatsika maneho hevitra eto amin'ny tany sy ny firenena koa amin'ny sitona ihany ny sain'ny mpitandro filaminana mba andinika lalina alohan'ny andraisana zay mety ho fanapahan-kevitra samihafa manoloana ny fanehoan-kevitra eto amin'ny tany sy ny firenena ny fahatelo manarakaraka an'izay ambara dia amin'ny mahasolom-bavambahoaka atao anatin'ny distrika Antananarivo Atsimondrano misy zavatra tsikaritra tokoa any amin'ny commune anankiray Ambady Fahavalo amin'izao fotoana zao a zay isina orinasa vahiny sinoa izy io a mitrandraka fasika any amin'ny toerana io
maro nefa ny tsy fakasitrahana zay ataon'ny vahoaka any toerana tsy vao zao ihany fa efa ambolana maromaro efa nisy ny fidinan'ny tenanay solombavambahoaka tany toerana niaraka ihany koa ny solombavambahoaka avy any amin'ny distrika an'Andramasina satria toerana zay mifanila moa no misy an'izany olana izany ahina ny fahasimban'ny morona rehetra zay ahafahan'ireo tatsahantsika any amin'ireny toeran'ireny mamboly satria ny rano avy amin'izany reny rano zany no ahafahana mamokatra any amin'iny fahatriny koa miantso an'ireo tompona andraikitra samihafa ankehitriny satria lasa mienjandroa ny tady eo amin'ireo vahoaka ny toerana sy ilay orinasa sinoa amin'izao fotoan'izao ka sosanatrila hiteraka olana goavana any anivon'izany fiarahamonina zany ka atsona atao antsoavy eto zany ireo tompona andraikitra samihafa ny be ny tanàna ny mpitandron'ny filaminana ny lehibe ny distrika mba andray atanana amin'ny famahana arak'izay aingana izany olana izany satria efa tena ao anatin'ny hafanampory vahoaka ireo amin'izao fotoan'izao ka mety hiteraka sanatriny zany fahampitehan-javatra ary na ihany koa faharatrana olona sanatriny vavaladiany lela any amin'iny fahatriny zany satria maro ny loza ateraka zany fitrandrahana izany tsy ny fidinany rano ihany ka anansarotra ny olona ny mampidi-drano any amin'ireny tanimbary sy ny sisy reny fa indrindrindrindra ny fahampitehan'ireo fotodrafitrasa toy ny lalana sy ny tetezana satria ny tetezana zay misy any dia tetezana tsy natao azaka ny reny fiara lehibe zay mitatitra ny reny fasika reny amin'izao fotoan'izao ka manao antsoavy zany any tompona andraikitra mba hijery akaika an'izany raharaha zany satria efa nisy ny fidinana nataon'ny solombavambahoaka teny nampiona n'ireo tompona andraikitra ireo ary efa nisy fanapahan-kevitra an'raisina ny fampetona n'izany asa fitrandrahana zany efa gaga amin'izao fotoan'izao raha ny loharanom-baovao re dia hoe misy mitonona any an'badimbadika any fa hoe misy tetikasa amin'ny filoham-pirenena hony ka tsy maintsy ho tanterahana ny fakanan'izany fitrandrahana n'izany fasika izany rehefa tena dinihana nefa dia toa teny natao hiarovana fotsiny ihany an'ireo vahiny zay miasa any le izy fa tsy mifandraika amin'izay zavatra voalaza tetsy aloha zay ka atsipy ny teny any am-pony malala mahakasika an'izay olana ao anatin'ny commune Ambady Fahavalo zay dia zay moa no anjara fitenenana hoentiko eto androany satria mbola maro ireo namana hitondra ny fanehoan-kevitra eto amin'ity fandaharana miara-manondra ity fa dia makasitraka makatelilatsika vahoaka nanaraka an'izay fanehoan-kevitra izay eto ihany koa moa ny namana faniry amin'izao fotoan'izao mbola hitondra an'izay fanehoan-kevitra izay fa dia omenanao fitenenana ty dia misaotra ny solombavambahoaka ny Madagasikara ialainy ratsy mazafy zany isika hitondra an'izay fanazava-kevitra sy tatitry ny vaovao zay nentin'izay amin'ny mahasolombavambahoaka azy ao anatin'ny distrika ny Tsimondrano ety Ampiandohana dia mankahery ho anareo vahoaka hany amin'ny commune ambanivohitry Manambolo any Maroantsetrano misy an'izany satria raha ny vaovao azo dia hany anaty rano zany ny tanàna samihafa zay miakatra ny rano ary misy reo omby zany zay lasa ny rano raha ny vaovao fantatra hany Manambolo amin'izao fotoana izao dia ankaherezantsika an'ireo vahoaka satria any amin'ireny commune lavitra ireny sy reny distrika lavitra ireny dia betsaka tokoa no manaraka ny miara-manonja amin'ny alalan'ny fifandraisana ny tambajotra serasera samihafa kanovana fankaherezana atsika ny vaovao nafana atao anatin'ny 420 ora na managy Maxime zay efa eto akaiky eto amin'izao fotoana zao andrasantsika marobe ihany koa ny fanehoan-keviny dia teo aloha zany ilay fanazavana nentin'ny prime ministre lehiben'ny gouvernement ny amin'ny hoe dia tokony hoajaina ny fifandimbiasam-pahefana demokratika zay noararotiny na neo hevitra raha nanao ny fahatsiarovana ny fahafatesan'ny colonel Ratsimandrava zany sy ny teo anivo ny fitondram-panjakana sy ny fianakaviam-be ny 10 tamin'ny omaly maraina ny tsika hosaritana zany ny sainy vahoaka amin'ny akapobeany dia hoe angamba tsy nanao politika ny prime ministre lehiben'ny gouvernement angamba mety tsy naharaka ny fandehan'ny vaovao tsara ny prime ministre lehiben'ny gouvernement
tamin'ny fotoana zay mety nisiny raharahana fana teto amin'ny firenena tany amin'ny taona 9 na 7 sy 2 tany de maxime satria ny famille politika zay misy azy am'izao fotoana zao na nanendry azy olo lehibe ny gouvernementa dia anisany mpanohitra tamin'ny andro ny filoham-pirenena Hery Rajaonarimampianina ary rehefa mpanohitra tamin'ny fitondran'ny filoham-pirenena Hery Rajaonarimampianina zay fatatsika tsara fa nisy an'le armada de zany armada zany de tena niantso mihitsy nisy ny élection anticipé nandritry ny fotoana nanoerana ny Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina teo am'izay fitantanana ny firenena izay ary rehefa nanohitra an'izay fomba fijery amina fifidianana melon'ny fotoana na rosin'ny armada zay ny mpanohana n'Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina de niteny izy ireo hoe mandrasy ianareo 20 sy 2 na 2018 fa ny zavatra nambara amin'ny fanoherina tamin'izany fotoana zany izay mpitondra am'izao fotoana izao de hoy izy ireo hoe mijaly ny vahoaka sahirana amin'ny firenena ary tena diso fanantenana am'izao fitondrana zay hery vaovao Madagasikara tamin'izany fotoana tatary zany ampitsahivitsika zany ary dia tsy nahandry izy ireo fa namorona formation politique na mouvement hoe mitsangana ary malagasy ary zay famoronana formation politique na mouvement zay dia nentin'izy ireo tamina toerana ngezabe anankiray tsy lavitra teto Andrefanambojanahary nanaovan'izy ireo fanambarana lehibe ary mbola nanoana an'izay heviny zay ny amin'ny hoe fifidianana melon'ny fotoana ny vahaolana ho an'izao raharaham-pirenena izao fony izy ireo nanohitra ny fanjakana Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina fa rehefa tsy naomby lay mitsangana ary malagasy dia nisy ny fiarahana izy ireo tao anatin'ilay 73 député ary nanarotany teo anivo ny vondrona mapara ny etsiketsika tao anatiny zay nandiso ny fomba fijoro niaraka tamin'ireo alien tamin'izany ary dia nakany izy ireo am'izay position politique zay fa niaka ny fahefana ny andrombaka amin'ny fahefana namaika an'izy ireo ary de tonga tokoa tamin'le élection anticipé raha ny tantaran'ny firenena izay na prime ministre n'Andriamatoa lehibe ny gouvernement tamin'izao fotoana izao ka raha miteny zany ny prime ministre lehibe ny gouvernementa hoe tokony ho ajaina ny fifandimbiasa-pahefana demokratika de tsy mieux placé izy teny an'izany satria ny famille politikany ny olona nanendry azy ny mpikambana ao anatin'ny gouvernementa zay miaraka aminy am'izao fotoana izao dia anisany tao anatin'ilay armada ary anisany nanetsika an'izany armada izany ka aiza zany lay fomba faneho-kevitra am'le hoe miandrasa fifidianana demokratika raha izay fotsiny no aingatsika Guy Maxime am'le hoe nahafantatra ny raharaham-pirenena tsara ve ny prime ministre lehibe ny gouvernementa fa everitsika fa raha tena nahafantatra izy ary en connaissance de cause izy dia tsy zay ny langazy nentina satria isika atao anatin'ny fanoherina na miara-manonja dia tsy mieritreritra mihitsy ny am'le hoe itsika sy ny faneho-kevitritsika no hitondra fambolena korotana satria zavatra roany eny mbola nataontsika tatao amin'ny miara-manonja Guy Maxime zavatra voalohany dia faneho-kevitra amin'ny alalan'ny onjam-peo miara-manonja radio efatra amin'ny mandray antsika MBS AZ radio Sous radio Radio Mada télévisionna iray no mandefa ny sary amin'ny alalan'ny tambajotra de misy tambajotra ihany koa direct ny an'ny AZ radio fa ho an'ny fahitalavitra na local io amin'ny analogika na amin'ny numérika zay mbola mandeha ny raharaha am'izao fotoana izao tsika tenenina am'izany de hoe ny hetsika zay nataontsika dia hetsika mbola mipetraka atao anatin'le hoe ny zara hevitra tato anatin'ny miara-manonjitsika ary fitsangatsanganana iray monja no mbola nataontsika fa namaliny ny vahoaka amanalikisa zany fitsangatsanganana nataontsika zany de aiza am'izay zany lay hoe korotana resahantsika de aiza am'izay zany lay hoe tsy mampilamina ny firenena amin'ny zavatra ataontsika fa le contre-attaque na lay fahatahorana na le monde na peur ao anatin'ilay fitondram-panjakana be loatra dia lasa mamorona zavatra zay isika koa amin'ny lafiny fifandraisana dia tsy mampaninana mpifaninana ao atsika ny onjam-peo mitambatambatra ohatran'izany kanefa raha ny zava misy de efa niparitaka indray izy fa tsy nitambatra tsy hidirantsika lalany am'izay ny zava misy dia efa nampangainy ny vavany
sy ireo piditra tamin'ny alalan'ny antso an-tariby ary nandika lalàna izany onjam-peo zany de etontsika zany am'izao fotoan'izao na Malaky Maxime ananatsika vary mangatsika efatra io fitondram-panjakana io. Vary mangatsika voalohany dia mikasika an'izay fitoliana nataotsika ny amin'ny hoe misy aloha efa napetratsika tany ny amin'ny hoe fangalarana ny soni any filora valomanana tsarotsika zay raha zay fa misy ny faharoa vary mangatsika faharoa dia ny fanozonana ho faty ny filoha marikara valomanana mbola ananatsika vary mangatsika zany amin'ny alalan'ny endriky ny fitsarana fa mbola andrasatsika ny vary mangatsika hoe inona ny fepetra ho raisy ministera tompona andraikitra mikasika iny foninina iny ka ny antso nanao incitation anono ny solombavam-bahoaka menada atao anatin'ny miara-manonja ary manao mihitsy aza menace de mort mivantana amin'ny alalan'ny onjam-peo zay support hoy ny namana député fidèle Lazara Perazy ary vary mangatsika faefatra ananatsika amin'ity fitondram-panjakana ity zay hitondrantsika fanazavana dia ny amin'ny hoe tsy misy hoy ny premier ministre hoy ny ministre ny défense izany fampidirana fitaovam-piadiana sy mercenaire izany kanefa dia tamin'ity herinandro ity dia tena ny voizina tany anatin'ny gazety manohana ny fitondram-panjakana ary tao anatin'izany faneho-kevitra ny zareo zany dia hoe tena nanafatra fitaovam-piadiana sy mercenaire marikara valomanana ary dia samy nahitan'izany tsika satria nivoaka tamin'ny gazety mpanohana fitondrana zany dia inona zany no andraikitra raisy ministera amin'ny akabeny dia inona zany no andraikitra raisin'ny eo anivony 10 amin'ny akabeny satria izany mihitsy Guy Maxime no tena fanakorotanana mivantana ny saim-bahoaka sy ny firenena izany mihitsy Guy Maxime no azo lazaina fa tena fahavalo-pirenena satria milaza zavatra tsy misy mitantara lainga sy tsao ho voizina ho an'ny vahoaka malagasy ka zay vary mangatsika efatra zay apetratsika ato amin'ny miara-manonja mazava tsara ny amin'ny hoe aza asiana 2 poids 2 mesure le izy aza asiana hoe ty lalanty rehefa izay ny mametraka azy ka mikitikitika anay dia mety zany fa raha mikitikitika anareo tsy mety zany everitsika fa raha mpitondra fanjakana ka mipetraka ao anatin'izay hoe neutralité na administration zay na tena hoe iaro an'izay lafo ny démocratie zay sy mifaneho-kevitra zay dia tsy anao an'izay fijery mitongilana izay ary zay ny antsotsika mandrakariva amin'ny hoe isika dia maneho hevitra ambony sy avy lety eto fa itsika tsy mirefarefa mitany mihitsy amin'ny fomba faneho-kevitra ka vavao tsy marina andeha ahelitsika tsika tsy ho tafiditra mihitsy anatin'izay hoe andeha hifandragitra amina olona sy ny karazan'izany satria tsika dia mieritreritra mandrakariva hoe ireto misy raharaha makarary ny vahoaka dia ndao reto ny resahana zay nge le resahantsika Guy Maxime hoe io ary le vary malagasy ninana vary mangamila ninana dista ninana rojo minana karazana vary marobe mafinaritra eto amin'ity firenentsika ity ary mezaka ny tatsa dia tsy mikaroka vahaolana amin'izany ianareo na mijery ny compensation samihafa ny amin'ny anampianan'ireo tatsareo fa ny any vahaolana hitanareo dia manafatra vary 16,000 tonnes 7,000 tonnes izy amin'izao fotoana izao dia amidinareo amin'ny vidiny zay heverinareo fa io handraisany vahoaka azy kanefa na izany azy dia mbola tsy rototra akory le vahoaka malagasy satria mahafantatra izy fa tsy le vary nandrasany no amidinareo ary mahafantatra izy fa tsy mahavita taona amin'le problema hiainana le vary zay ataonareo zay dia amin'izay lafiny zay zany no mahatonga antsika miteny hoe raha miresaka zavatra ohatr'izao tsika dia heverintsika zany fa tena vahaolona nkaroana zay eto moa zany dia misy ny antso atariby zay hiditra mivantana dia ho raisitsika avy hatrany zay antso atariby izay efa ao ve namana Guy Maxime solombavam-bahoaka ny 3e arrondissement feno no miditra amintsika izao toko lasy toko vava afaka miteny avy hatrany ianao andriamatoa solombavam-bahoaka raha mahenao anay atao amin'ny miara-manonja antsika rehetra miarahaba nareo amin'ny miara-manonja ary miarahaba ny vahoaka malagasy tsy akanavaka raha mijery ny raharaham-pirenena amin'izao fotoana izao dia toa efa midika fa tsy firenena hoentina androso no hoenty mitantana amin'izao roa taona izay
no nahazo fanjakana ny mpitondra ary misy ilay atao hoe PEM izay drafitra tokony hitondrana ny firenena tsy hitatsika ihany hoe inona drafitra hoentin'ny reto mpitondratsika roa taona ho iaho teo mbola tsy hita hoe makaiza ary aiza ilay drafitra tena hitatana ny firenena ity any ka mandeha any amin'ny tsy tokony ho izy ny fiainan'ny vahoaka malagasy tsy fantatra intsony ny lahara-pahameana izay tena tokony antefo any amin'ilay vahoaka tsy mandady avy misafotofoto ny fiainam-pirenena satria ny programa pirenena mihitsy no tsy omena asiny mba tena hitondrana ny fiainan'ny vahoaka mitodika manokana ako amin'ny mpitondra ankehitriny tsy mahamenatra ny fametraha-pialana rehefa tsy vita ny asa satria ny fahefana dia nindramina avy amin'ny vahoaka ny vahoaka no manome ary manana zo feno amerina izany fahefana eny afaka isipina izany fahefana izany ny vahoaka rehefa amin'ny fotoana tokony hatongavany tsy midika faharesena ny fametraha-pialana fa midika izay no atao hoe fahendrena ary hatongavana any amin'ny tena demokrasia marina ary inoko fa hitondra soan'ny tsirairay ary mba ho tena zavatra hitondra soan'ny firenena sady hitondra ny fiovana eto amin'ny firenena satria raha mametra-pialana iareo dia tsy hisy ny korotana satria tsy mahasoa antsika vahoaka intsony zany korotan'izany ka dia manaingy anareo aho ampitiavana io tenenana anareo izay manana fahefana ankehitreo rehefa tsy vita dia alao averina any amin'ny vahoaka amin'ny fahefana raha mijery ny taingitaingy napetraka amin'izao fijerevana hoe mametraka vidim-bary ho 1200 ariary vidina menaka 4000 ariary fa zany ve ny ahitanareo amin'izao fotoana izao hoe tena ilain'ny vahoaka nge tsy Antananarivo rery fantatro manko fa eto am-boriboritany fahatelo ny anomboanareo an'izany opération hoe 1200 vary 4000 ariary menaka Madagasikara ray manontolo no reraka sy mitolefitra ankehitrio ka dia tsy ho lava resaka intsony satria maro ireo tena efa nomeny namako teo ary miangavy ny vahoaka mba samy andrainy andraikiny efa fotoana izao ary mamehery ireo namana rehetra tsy akanavaka amin'izao tolona iarahan'izao satria tsy avelantsika kosa amin'ny firenena ho viravay rehefa tonga fotoana dia efa tonga izy zay fa dia mirary soa antsika rehetra amin'izay teny fohy dia fohy nefa inoko fa mba misy tonga any amin'ireo mpitondra fanjakana ankehitrio ka dia mirary soa ho antsika rehetra to misaotra ny solomavim-bahoaka ny Madagasikara voafidy tao amin'ny boriboritany fahatelo isika feno rahalambo manana zany niditra amin'ny vatana tamin'ny antso Antaribe teo hotoizantsika ny fanazavana Maxime ny amin'izay hoe tokony ho ajaina ny fifanimbiasam-pahefana demokratika zay dia zay le nyresantsika tamin'ny hoe ny fanazava-kevitra ny asan'ny fanoherana amin'ny akapobeany mihitsy dia mamela antsika hanao an'izay fitsikirana zay mamela antsika hitondra an'izay mety hoe ambony latabatra ny raharaha mafana sy raharaham-bahoaka izay ka raha miteny an'izany isika dia miteny zany fitondram-panjakana hoe miendrasa 2023 zay manko le tiany tenenina dia isika hoe sao dia tsy anareo ary io sao dia tsy meplace hiteny an'izay ary anareo zay nambara an'ireo mpitondra fanjakana tamin'ny fotoanandro hoe miendrasa 2018 dia io ianareo hoe tsy efa reraka ny vahoaka tsy mety zao zavatra mitrangy eto amin'ny firenena zao fa efa be loatra le fahalovana mahantra le vahoaka dia amin'izao fotoana izao manao communication nisy olom-bavam-boaka manohana ny fitondram-panjakana manao communication reo tompona andraiki-pahefana zay manana andraikitra amina institution dia ny hoe miendrasa fifandimbiasam-pahefana ara demokratika sy zay 2023 izay dia hosytsika hoe ndraindray amin'ny fomba fanaovana politika mba mila miaino ihany ianareo ny amin'ny zavatra nataonareo teo aloha
sy ny amin'ny fanapahan-kevitra raisinareo am'izao fotoana zao satria lasa ridicule be lay fomba fanehoanareo hevitra zay teto amin'ny fanoerana mbola tsy nyresaka zavatra hafa mihoatry ny hoe ireto ny zavatra tsy mety amin'ny fitantanana amin'ny firenena ary zao lafin-javatra zao ny tokony iaina ny vahoaka sy hijoroa ny vahoaka amin'izay hiteny zay satria nampanatenaina loatra le vahoaka tamin'ny 7 sy 10 ary nandaniny sasany vola na nydidididina tany amin'ny 180 millions de dollars tany hoany niatrehana fampelezan-kevitra mba hahafahana ho tonga amin'izany fanjakana izany ka fahadison'ny vahoaka ve fahadison'ny mpisehatra politika sy solomavam-boaka ve ny miteny ankehitriny manao hoe aiza le tamberina ndraikitra makany amin'ny vahoaka fa tsy araky ny tokony ho izy ane mivoaka amin'ny lalany tokony ho izy nge zao lala masiny zao e de hoy ianareo hoe mpanakorotana tsy mandry an'le fifandimbiasam-pahefana ara-demokratika nefa ianareo tamin'ny fotoanandro ny rehefa ianareo nanao de nety tahaky ny raharaha 7 raharaha 7 zay fantatrareo tsara ny fandehan'izany raharaha izany nisy ny raha mandrika tamin'izany nisy na fahampitehana fananan'olona tamin'izany raharaha zany ary tsy vitany hoe fananana mpanao politika fa fananana mpandrara tsotra zay mba niary tao anatin'ny fotoana zay mba tiaroany satria tam'ireny vo nisokatra ny sidina nakany Chine gi Maxime de nisy mpandrara kely malagasy nanao any asa fivelomany teo anatin'izay hoe resaka informatika zay sy ny resaka teknôlôjia zay de mba nanao fiarikareny izy fa potika tao anatin'ny renenina 20 janoary 7 reny ny fiarikareny ary misy raha mandrika nisy fahafatesan'olona maro misy fahasimbana fananana teo amin'izay resaka tranom-panjakana samy hafa izay sy fifandrafina teo anivon'ny fiarahamonina zany de etotsika zany mba gaga ihany am'le fomba fiteny indraindray ny am'le hoe korotana sy ny sisa ny deparanareo politika dia zay mihitsy le pratika sy le maniera nitondranareo azy tsy miteny anjany akory ny zahay hoe amerina satria zay de efa nametraka mandrakariva fa opposition intelligente fa mba mampatsiahanareo kely ihany hoe tsy moralisateur miendrika anareo tsy mieux placé ianareo hiteny anjany satria ny zavatra nataon'ny tananareo hafa ny ambaran'ny vavanareo ankehitriny mifangarika amin'izay de mba jerevy any le izy mba mandany any ao alohan'ny fitaratra mijery hoe mety tokoa ve na mba avadibadio impito ny lela vao manao an'izay communication zay faharoa de zao rehefa mba maneho hevitra ianareo tompoko de aza rangaranga mandrakariva eo anivon'ny fanoerana izany resaka tsy azo ampitahorina sy sisa sy mpanakorotana sy andraindraikitra zany tsy jiola akory ny fomba fanaovana politika ka raisina hotony zany tsy mieritreritra anjany zahay fa maneho hevitra arak'izay tokony ho izy ary mampahafantatra ny vahoaka arak'izay tokony ho fantana ka ny fahavali-pirenena de verina fa ireo zay mety mananobohitra anatin'ny firenena ny fahavali-pirenena de ireo zay mety manao asa fampiororona lehibe ato anatin'ny firenena ny fahavali-pirenena de ireo mety miteraka loza sy atambo ho an'ny firenena ka taiza am'izany retsaka nataonay tato amin'ny miara-manonja izany no loza sy atambo taiza ny mananobohatra amin'ny zavatra nambaranay teto amin'ny miara-manonja miala eto amin'ny studio zay vitany debriefing de samy mamonjy ny tokantrano taiza am'izay no atambo sy loza sy zavatra mananontanina ary raha nambara tamin'le zavatra andresahako teo hoe mbola misy vary mangatsika any satria nandritra ny fotoana nanombohan'ny miara-manonja dia tonga tany amin'ny fanaratsiana ny Andriamatoa Ravalomanana ny anareo sy ny fomba ny fitondram-panjakana amin'ny akabeny amin'le hoe fanozonana ho faty io resaka fonin'io ary ny resaka filazana fa misy fitaovam-piadiana sy mercenaire nampidirin'Andriamatoa Ravalomanana affirmation gratuite nataonareo nefa de milaza fa mpanao gazety professionnel ary manao recoupement vao mamoaka vaovao de mialatsiny confrère isany mahay loatra ianareo saingo diso ihany ianareo indraindray amin'ny fomba fampitanareo vaovao ka ndana aloha mandeha miditra base amin'ny 5W de mianatra tsara zay vao mamoaka vaovao fa tsy mety le zavatra ohatran'izany ary zay ny antsony namana Fidèle Razarapera teo hoe mba hay zara zao ny andraikitra zay tandrify azy eo anivon'ny fitondram-panjakana fa raha ny amaraparanako an'ilay
fa niokevitra de hoe tsy tongobolo akoriny na ny vahoaka na ny fomba fanaovana politika ka tapinam-bava fa misy lalàna sehatra ny nanomezana andraikitra azy amin'ny alalan'izay liberté d'expression zay misy lalàna sy andraikitra mena azy amin'ny alalan'ny liberté de circuler zay na fivezivezena zay misy lalàna sy andraikitra ny mena azy amin'ny alalan'le hoe zo mahafantatra vaovao na accès à l'information sy ny sisa izany ka manoloana zany de hoe tsy izay milaza azy no manambasy akory no tompo-pahefana tsy izay milaza azy no manambasy akory no tompo-pahefana fa efa mazava ny nambarany tolo fahidy de hoe izay be ny basy di Maxime izay be ny basy ka zay le izy rehefa miara mivondrona isika ka malala fa misy tsy mety dia misy mienotsika de io zao am'izao fotoana itenenantsika zao raha tsy diso ny vaovao azotsika de atao misy fihetsiketsehana manodidididina eny atsiadana sy eny akatso eny satria misy olona malahelo amin'ny lafiny rano sy ny sisa le vahoaka anie tsy tairinao fa de mahalala ny andraikitra tandrify azy izy hoe nony izy aizana hitany sakafo te hidio izy te hisotro rano izy nefa tsy rano madio sady tsisy rano ara-dalàna tonga ao aminy de zay ihany ko ny zava-misy mbola misy vaovao afako azonay am'izao fotaon'izao fa namana moa rehefa aveo ny resaka azy ka eo zany mba hametrahana ihany amin'ny akapobeany ny hoe ny fanoerana dia tsy manana fisainana mihitsy ny hitondra fanakorotanana fa le fomba filazanareo ny vaovao anareo sy ny fomba fanenjehanareo ny avy aty anivon'ny fanoerana sy ny fomba fampiororonareo ny ato anivon'ny fanoerana no miteraka fikorotanana any anatin'ny sainareo zay mihevitra fa tompo-pahefana am'izao fotoana izao no mihevitra ihany ko fa manana an'izay hery rehetrarehetra eo ampelantanana zay ka dia anao tsinitsinina nyvoaka malagasy fa io tompoko tany amin'ny firenena rehetra mbola veriko foana teto ambonin'ny tany rehefa ny rahina ny vahoaka rehefa namaly antso ny vahoaka tamin'ny fomba rehetrarehetra dia zao nangina zany feombasy zany tsy nisy an'izany fa teny kely tsotra fotsiny amin'ny hoe demokrasia no resahana solidarité ny resahana dia tsisy ny teny zany rehetrarehetra izany ary tsy misy malagasy resy amin'ny taniny zany fa matoa mbola misy malagasy mijoro am'izao fotoana izao am'ireo enina am'roapolo tapitrisa ireo de mba meritreritra farafakeliny eo anatin'ny saina eo manao hoe tsy maintsy avotana ny tandrazana ary zay nijoroana namana Guy Maxime anterina ny araba ho atsika rehetra manaraka ny miara-manonja amin'ny aty maraina ny zoma fa 12 febroary ity miresaka varomangatsika ianao eo razafy-manantany faniry fa maro ny varomangatsika raha izay no resahana tao anatin'ny rotaona ny tantanany ity fanjakana rajoelona ity kopakopatanana vetivety ho andreo malagasy izay anepita andranomasina dia izareo any Sarreguemines département de la Moselle zany any a Frantsa dia isorana manokana izy ireo fa de tena lina manaraka ny miara-manonja eo ihany koa isika rehetra eny anivon'ny faritra na dia fantatsika aza fa tian'io tia no irsona amin'ilay raharaham-pitsarana momba ny Star Times momba ny Canal Plus ary ny Parabole zay ny fanjakana moa nananganady tamin'ny station MBS momba ny oraraha io dia andrasatsika izay vaovao zay kanefa nareo any amin'ny faritra dia fantatray fa mifanampy mifandamina ary mijery manaraka ny miara-manonja na amin'ny Facebook zany na amin'ny YouTube isorana anareo hatrany zany satria de fantatray fa tena lina tanteraka amin'izao raharaha misy eto amin'ny firenetsika zao ianareo kopokopony marina ka milaza ny tsy anontaniana ny prime ministre lehibe ny gouvernement voapirofo mihitsy zao fa
ao anaty crise tanteraka, crise ara-politika, crise ara-ekonomika, crise ara-pitantanana i Madagasikara. Ina no mahatonga amin'ny teny amintsika ny amin'ny hoe kibokibon'ny marina ka milaza ny tsy anontaniana dia niverina ny resaka ny raharaha 2024 Andriamatoa Prime Ministre lehibe ny gouvernemanta eritreretany fa ampitony izao fianjanantady eo anivon'ny fanoerana sy ny fitondrana malagasy izao. Rehefa miverina amin'izany 2024 zany izy dia fanamariana tokana no entiko azy. Raha nisy ny raharaha 73 députés dia aoka hotsaivina Andriamatoa Prime Ministre lehibe ny gouvernemanta fa izay crise zay no nivoahana tao amin'ny fanendrena anao Prime Ministre lehibe ny gouvernemanta. Resaka moa ianao ny amin'ny hoe tsy tokony ho ajaina ny fifandimbiasam-pahefana demokratika. Fa inona moa no mahatonga antsika ao anatin'izao crise ara-politika resantsika izao Andriamatoa Prime Ministre lehibe ny gouvernemanta dia apatsehiviko fa ireo lay androm-panjakana ny tonotononinao tao anatin'ny fandraisam-pitenenana nataonao no fosotra goavana manoloana an'izao raharaha mampisavorovoro antsika mianakavy zao. Voalohany indrindra dia miresaka ianao momba ny CENI. Resaka momba ny CENI ary tompon'andraikitra mivantana ianao lehibe ny gouvernemanta nanomana ny fifidianana 2020 sy 2020 Andriamatoa Prime Ministre lehibe ny gouvernemanta. Tsy izay fanoerana no nanao fanambarana fa misy ny doublon. Tsy avaty amin'ny fanoerana no ny teny fa misy ny fanontana kara-panondro maro tamin'ny vanim-potoana ireny fifidianana ireny. Na de teo aza ny fanehoan-kevitra avy amin'ny fanoerana ary mariako eto fa raha izagy Maxime Marlaisien no anontanianao Andriamatoa Prime Ministre dia sady tsy nanoana an'Andriamatoa Marc Ravalomanana no tsy nanoana Andriamatoa Andry Rajoelina tamin'ny deuxième tour. Fa mijoro kosa ao anatin'izao fanoerana izao de noho ny famakafakana natao sy zany fanambarana maro samihafa sesilany zany fa tsy tomombana ny fifidianana 2024 zay resahanao eto no ity raharaha doublon ty. Tsy izay ihany no niteny an'izany fa teo ihany koa ny loholon'ny Madagasikara zay nanao fanadihadiana mahakasika ny doublon ary nipovrofony izy ireo fa misy ny raharaha doublon. Andriamatoa Prime Ministre lehibe ny gouvernemanta dikan'izany dia zao ny hoe tsy afa-miala mihitsy ianao ny amin'izao raharaha mampisavorovoro amin'ny Madagasikara zao fa tompon'andraikitra voalohany ianao manoloana ny firaisana tsy kombakombany tsy nahatomombana ny fifidianana 2024. Lay CENI resahanao eto dia nateo azy ny mampaleotena azy dia tsy nahaleotena izy satria nisy ny firaisana tsy kombakomba ny amin'ny fanomanana an'izany fifidianana zany ary natonga ny Andriamatoa Rajoelina nasa mihitsy ny teny fa tsy maintsy lany izy na ho amin'inona na ho amin'inona. Ary aloha zava fa raha mahakasika ny fanafarana mpitaovam-piadiana mahery vaika zay noentina iteto noentiko teto ny pirofo mahakasika amin'izany dia tsara azava amin'Andriamatoa Prime Ministre lehibe ny gouvernemanta fa mbola ianao ihany koa ny tompon'andraikitra voalohany ao anatin'izany satria dia ianao ny Prime Ministre lehibe ny mpanatanteraka tamin'izany fampitoana resahantsika zany. Tsy afaka miala amin'izany ianao Andriamatoa Prime Ministre lehibe ny gouvernemanta. Aoka azava ihany koa fa ny raharaha doublon zay efa voalazako teo dia ombenombeny no nitenena ny fanoerana na teo anivony vondrony RMDM zany na teo anivony vondrony panorama zany dia mazava ny amin'ny hoe doublon ary osoka ny fifidianana tamin'ny 2020 sy 2020. Mazava koa ny fanehoan-keviny momba ny HCC zay fantatritsika loatra lay teny nampomeny rehetra tamin'ny vanim-potoana ny risona tamin'ny fifidianana dia le hoe azo raisina fa tsy mitombona tsisy malagasy tsy nomena nolona an'izany fanambarany HCC zany. Dikan'izany firaisana tsy kombakomba Andriamatoa Prime Ministre no mahatonga anareo eo amin'ny fitondrana amin'izao tsika miteny zao ary
tsy maro toerana ny fanjakana Andriamatorajoelona am'izao tsika miteny zao noho izany raha resantsika zany dia misesylany mo ny faneho-kevitra eo anivony fitondram-panjakana ary zay no mahatonga amin'ny teny hoe ao anaty crise tanteraka tsika satria paralysé déstabilisé lay gouvernementa hoentin'Andriamatoa tsay kristian am'izao tsika miteny zao satria dia manohitra ny mpanohitra ny fanjakana malagasy ombenombeno no nitenenanay fanoerana fa izahay dia manao politika ao anatin'ny mahitsy mazava ary manana honnêteté intellectuelle ary ihany koa mitondra famakafakana amin'ny tompona ary voadiady marina hoentinay ho an'ny vahoaka malagasy miteny moa ny ministre ny défense nationale ny amin'ny hoe izahay dia miaro ny démocratie aoka zava fa ny fijoroanay fanoerana dia règle démocratique izahay fanoerana raha mitondra fanakanana dia mandala ihany koa ny démocratie zona ifeno kely lalam-panorenana ny mitondra fanoerana eto amin'ny tany république Madagasikara raha tsy zany dia hovainy lalam-panorenana raha tsy zany dia foany le lalam-panorenana tamin'ny 10 fa tsy izahay nanoratra an'izany tsy izahay nampandany an'izany fa ny Filorajoelona am'izao tsika miteny zao ny adevitra dia tsotra raha vary mangatsika no resahana dia vary mangatsika zany raha doublon zany raha vary mangatsika no resahana dia vary mangatsika ny rara 73,5 kilo d'or raha vary mangatsika no resahana vary mangatsika ny fanondranana andramena antsokosoko eto Madagasikara io zao ianareo dia manao diversion amin'ilay 7,25 kilo ana safira any Sud-Afrique dia navoaka ny teo lay 73,5 kilo d'or aisary zany ny sarin'lay safira zay lazainareo fa voasambotra lay sonorola tantulaire ameo mangarahara ny vahoaka malagasy fa zany tsy misy eto amin'ity tany ny république ty am'izao tsika miteny zao ny vary mangatsika miandry anareo dia tsotra ny amin'eny tsy fahaiza mitantana fa nodikodona mbola mpanjakana ny vary mangatsika miandry anareo dia ny rara anenjehana tompona raikitra maro momba ny volam-panjakana ny covid-19 zany ny vary mangatsika ary ny vary mangatsika miandry anareo gaga ihany fa izao fantrana lalina mahazo ny fireneny zao raha iteny zany ianareo fa ny hoe ny ministère en défense nationale na ny vondrony miaramila eto Madagasikara dia tsotra ihany raha miresaka momba ny démocratie démocratie ny faneho-kevitra malalaka ho an'ny fanoerana noho izany ianareo dia natao hiaro ny vahoaka sy ny fananana raha hiaro ny vahoaka sy ny fananana nareo dia tsy misy mizana amin'ny tanily zany fa na ny fitondrana na ny fanoerana dia adidy tsy andraikitrareo zany asa tandrify ny folo alin-da zany asa tandrify ny tompona andraikitra voalohany eto amin'ny tany sy ny fireneny zany noho izany démocratie tompoko ny faneho-kevitra démocratie ny faneho-kevitra amin'ny alalany etsi-bahoaka hatrany ampendoany zay nefa nametraka mazava tsara fa raha izay fanoerana dia manao etsika ampilaminana ampitoniana nasehonay zany tamin'ny asabotsy lasa teo nasehonay an-carrière zany ho fantapoko ho fantam-pirenena na ny teo anivony firaisambe iraisam-pirenena azy dia nampahafatarinay fa ny fanoerana dia fanoerana manaja ny fahasamihafany fa kosa tsy manaiky ny gaboraraka eto amin'ny tany sy ny firenena zany no antom-pijoroanay Andriamatoa tompona andraikitra isany ka tsy mahafehanay zany tsy aneho hevitra tsy mahafehanay zany tsy hivondrona tsy mahafehanay zany tsy hiteny amin'ny rehetra ny amin'ny hoe tsy rarintsony zao hitantanana ny firenetsika izao
dikan'izany dia efa niresako teto maly ary mbola mafisinainy amin'ny hoe na amin'ny fotoana na tsy amin'ny fotoana dia symbole ny kianjan'ny demokrasia ambojatofo meo anay zany takinay zany itenenanay anehoana hevitra fa tsy mety izao hitantanana ny rara pirenena malagasy amin'izao tsika miteny izao noho izany dia aokare azava noarina ho toy ny jima moa dia tena jima sy mpanankirotana ny famerana raha nandray anjara fitenenana ny seky dia zao ihany re tompoko inona zany no tokony hiklasena anareo amin'izao tsika miteny zao noho ny zany tsy fanekena malalaka ny faneho-kevitra eto amin'ny tany sy ny firenena zany firenena jadony zany mampiatra jadony zany andriamato seky dia tsotra ny adevitra tsy nananganady na namaky ady taminareo ny fanerana fi anareo no nanomboka amin'izany eny ary andrasatsika ny toy ny tantara fa raha izahay dia aoka zava fa tsy miemotra amin'izay efa nambaranay tsy miemotra amin'izay efa nirosonay tanindazana iombonana ary masiny zany tanindazana zany dia tsy mampiembotra anay velively zany na iza ivolana na iza iteny na iza isakana dia tsotra ny anay ankahalalana ny faneho-kevitra rekeny lalam-pandrenany zany satria zany no asainay mijoro hatramin'ny farany ianao moa dia niteniny amin'ny ny foloalindahy dia mijoro-kio hatramin'ny farany dia zay dia tsy mba mananganady amin'ny foloalindahy tsy mananganady amin'izanizy fa mananganady amin'ny tsy fahaiza mitantana mananganady amin'ny fanondranana ny volamena antsokosoka mananganady amin'ny tsy fijerena ny tompontsoa iombonana eto Madagasikara mananganady amin'ny mpitantana piray tsy kombakomba mananganady amin'ny fomba fanao politika mamoetra mamotika malagasy mamotika ny vahoaka maro anisy zany no ady atsanganay ary marina ny antom-pijoronay manoloana ny rara eto Madagasikara tsy mbola nisy faneho-kevitra na avy amin'ny filo erajonary mampianana na avy amin'ny filo marika rahavalomanana mbola izay fanoerany mety no miteny manoloana anareo dia efa io ianareo miorooro sy miovitrovitra io efa io ianareo miorooro sy miovitrovitra io tsy janony zany satria dia tsotra ny rara rehefa miresaka fiainam-pirenena rehefa miresaka raharaham-bahoaka dia misy règle zany lalam-panorenana ny lalàna manan-kery eto amin'ny tany sy ny firenena ny tsakitsahana andriamatoandro rajoelona zany ny tsakitsahany gouvernement tatsay kristian zany no antony hijoloanay ary tsy anekenay hatramin'ny farany tsy atao an'izany firenena malagasy dia miteny moa nareo omenomenony amin'ny hoe efa nataon'ny teoloha zany ko raha izay ny manao azy maninony izay indrindra no antony hijoloanay fanoerana ny amin'ny hoe aoka samy andray lesony ary io kofitapitaka ataonareo amin'ny lafi ny fampiasana ny ainao manjery io no nadiso fanantenana ny vahoaka malagasy aoko fantatrareo zany mety nisy mifadisoa ny tany aloha fa tsy mitovy amin'izao fadisoana goavana ataonareo zao dia ny mamotika firenena miraitsy kombakomba amin'ny are-pirenena ary tsy misy afa-tsy ny nepotisme tsy misy afa-tsy mifiraisana tsy kombakomba ho amin'ny tompontsoa anareo ianareo miteny fa miaro ny tompontsoa iombonana kanefa mifamadika amin'izany ny zava-misy amin'izao tsika miteny zao ianareo mihitsy no mieritreritra tompontsoa iombonana fa tsy mieritreritra ny tompontsoa ny vahoaka malagasy ka ao anatin'ny rotaninareo dia mbola tsy vita ny POM dia hoe mivavaka hoana izy ho atsika fanoherana dia sao dia mba mifanohatra amin'izany izahay mivavaka mba tsy tonga any aminareo ny fahatezera ny malagasy zahay mivavaka ao anareo mba tsy hisy ny korotana eto amin'ity firenentsika ity ka sanatriany zany nareo dia nareo indray no manao taridositra eto amin'ity firenentsika ity aloha zafa ny resaka noho izany izahay fanoherana dia mbola mametraka amin'ny zavatsara manana honnêteté intellectuelle andriamato prime ministre lehibe ny gouvernement fa tsy maharaka ny tantara ianao tsara ihany ianao raha ohatra ka miverina any amin'ny entreprendre na miverina any amin'ny BIT
fa izay no hitako fatandrify ary zay no hitakiko ny fametram-pialana hatramy voalohany satria tsy mahay politika ianao tsy hainao le izy adinao ny tantara rehefa tonga amin'ny toerana dia miratsy kombakomba manomana fifidianana mampisavorivory atsika menakavy dia inona zany zany ny zava-misy zany ny zava-mitranga eto amin'ny firenena aoka azava ny adevitra fa ny adevitra eto amin'ny firenena dia ho an'ny tompontsoa iombonana ho an'ny vahoaka malagasy ary ho an'ny firenena malagasy zay no antom-pijogonay zay no antony hitsangananay efa eto ihany koa ny solombavam-bahoaka ny Madagasikara maître Antitra Razafinalajoa tonga sondrena maître dia misaotra tratra soa tonga eto amin'ity fandarana ity manatitra ny fiarabanantsika rehetra zay manaraka amin'ny fandarana miara-manonja ary kopakopa tanana ho an'ny namana rehetra zay mpitarika na te aneo fanahian-kevitra eto zay tsy afaka makaty amin'izao fotoana zao dia minofinaritra fa manomboka mafana dia mafana ny raharaha omaly tokoa araky ny efa voalazantsika teo dia nisy ny fankalazana na fahatsiarovana ny fahafatesany Colonel Ratsimandrava zay fandresantsika teto omaly fa tena tsefatsefany zany fankalazana zany no nahitantsika ny tompon'andraikitry ny filaminana izay nanao samy nanao ny fanambarana io moa zany samy manao ny lecture politique an'ireny fanambarana reny relative be zany hoe samy mandray ny fandraisany anazy daholy ny tsirairay amin'ireny fanambarana politika reny ny tsy azo lavina fotsiny aloha dia izao amin'ny zavatra toy ireny no ahitana taratra hoe misy zavatra tsy milamina ao anatin'ny fitondram-panjakana rehefa reny zavatra reny no avoaka reny teny reny no avoaka ary efa mampiseho hoe izahay dia solidaire zay dia miaraka kanefa ny mpanao politika rehetra sy mpanao analyse politika mahatsapa an'izay satria misy bémol na misy zavatra mivalana foana ao anatin'ireny fitenenana sy fisehoana ivelan'ireny ary zay zavatra zay no hita taratra hoe ny panika sy ny atao hoe fahamaizana na fahamehana ao anatin'ny fitondram-panjakana dia misy lasa le mpanohitra no toerina isan'andro san'andro anika n'le mpitandro filaminana tompona ndraikitra ny mpitandro filaminana ary dia tsy mafe an'le sentiment na le zavatra ambara fa indrindrandrindra moa zany ny seg zay efa nabaribary ny hatrany fa hoe dia izy dia manao politika ary efa nampisehoany ny couleur politikany dia tereny anaraka an'iny daholy le mpitandro filaminana rehetra tompona ndraikitra na ny hatramin'ny miaramila faran'izay kely ary tsika nefa mahafantatra fa mpitandro filaminana tokony mampiseho hatrany ny neutralité tsy tokony mampiseho mihitsy fiandaniana ny mpitondra fanjakana marina fa ny fitondrana ara-dalàna dia adidiny ny mpitandro filaminana no miaro azy fa ny serment zay nataony mpitandro filaminana dia ho an'ny tanindrazana hiaro ny vahoaka sy ny fananany ka eo izay faneho-kevitra zay no tiana hoentina eto efa maromaro ny namana ny resaka an'io fa fomba fijery manokana indray ny avy aty amiko le fiklasena na ny ahoana moa zany ny filazana an'le hoe ny manakorotana dia hoe fahavalo-pirenena kilasina ho fahavalo-pirenena ny manakorotana dia ny nandritran'izay fotoana herinandro vitsivitsy zay dia no kilasina ho mpanakorotana ny mpanohitra indrindrandrindra fa ny eto amin'ny fandarana miara-manonja zany hoe zany lasa fahavalo-pirenena le miara-manonja dia eo no tiako anaovana an'le fanitsiana fa te mandiso ny sain'ny olona le mpitandro filaminana tompona ndraikitra le miteny hoe fahavalo-pirenena amin'ny mpanohitra lazana hoe le milaza hoe zay mpanakorotana dia fahavalo-pirenena za zany tena miteny mihitsy hoe fadisoana eo anatrehan'ny lalàna sy eo anatrehan'ny firenena ny filazana an'ireny ireo hoe miteny frantsay hoe mi-induire en erreur ny sain'ny olona satria izao ny tena marina dia hoe fahavalo ny mpitondra ny mpanohitra manakorotana ny mpitondra ny mpanohitra amin'ny fanehoany hevitra eto amin'ny miara-manonja zay no marina ka aza fangaro tsy ianareo ny firenena tsy ianareo mpitandro filaminana no teny hoe
firenena le fitondrana am'izao fotoana zao mpitondra firenena izy fa tsy firenena izy ny mpanohitra ny mpitondra fa tsy mpanohitra ary tsy fahavalon'ny firenena zay ny mila azavaina mazava tsara mihitsy ary zazany eto de te amaly mihitsy hoe tsaratsara kokoa misy fampianarana ao atao satria fanabiazana ny zavatra atao a dia raha tsy ampy n'izay fahaizana zay ny manao science politique dia misy an'ireny toeram-pampianarana reny a ianarana an'io tsy voatery mahazo diplôme fa manana fahalalana fotsiny ianao mba tsy tenitenena foana taloha mbola vao nianatra première année en droit de ny anarana voalohany dia hoe inona ny atao hoe état inona ny atao hoe nation ny firenena fantatra tsara tao anatin'izany dia zay zavatra zay ny mila fantarina fa tsy hoe mpitandro filaminana de tsy malala n'izany fanjakana sy firenena mpitondra fanjakana sy vahoaka entina eo zavatra zay a mila mazava tsara mihitsy tsika rehetrarehetra mahafantatra an'izay fa le fitenenana hoe fahavalom-pirenena ny mpanakiro sy mpanakorotana de zava-doza be zany de la part de quelqu'un qui se dit et qui est responsable zava-doza be zay zavatra zay zany zavatra zany raha ohatra ka ao anatin'ny lalàna dia azo atao hoe mensonge na hoe koa hoe famahanana lalitra ihany ko ny filazana mihitsy hoe fahavalom-pirenena ny mpitandro filaminana ny fahavalon'ny firenena ho an'ny mpitandro filaminana sy anatin'ny lalàna de ny mpanany bohitra avy any ivelany ny dahalo ny mpamadika tanindrazana zany rehetrarehetra zany ny mpanondrana ny fananam-panjakana ny mpanodikodom-bola-panjakana ny mpanafatra fitaovam-piadiana ny mpanafatra mercenaire zany ny fahavalo-pirenena zany ka oketsy fa manomboka eto de voatery manitsy izahay fahavalo marina tena fahavalo ny mpitondra zahay ary niza mpitondra eo dia mametraka amin'ny mpanohitra ho fahavalony hatrany fa tsy fahavalon'ny firenena akory ny firenena de raha tena iaraha-manana ny firenena ny fitiavana tanindrazana sy ny fitiavana firenena samy manana ny azy ka zay zavatra zay no tiako hitenenana voalohany isaritana ny saintsika rehetrarehetra mba tsy ho tratran'izay velam-pandrika zay zavatra zay a no hitondrana le fanazavana sy hitondrana amerenana eto mihitsy le esprit ny miara-manonja inona no antony tonga n'ity miara-manonja ty satria misy resaka firenena ao anatin'ny firenena misy vahoaka ao ary efa ao anatin'ny firenena anankiray misy vahoaka miaina de zay iainan'io vahoaka io no avoakany ity ivelany mety resaka andavanandro io ary matetika resaka andavanandro iainany ny sosialy ny aloha ny zavatra hoaniny isan'andro aloha ny trano hofainy ny vary vidiny ny zaza mianatra ny fitsaboana ao tokantrano zany rehetrarehetra zany le iainany vahoaka ao anaty firenena ray mahafirenena ny firenena de ny vahoaka misy anazy ny fiteny-pirenena ny sain'ny firenena saina-pirenena fa ny olona tia ny fireneny de tia ny vahoakany ary ny olona tia ny vahoakany tsy mampijaly azy mame anazy ny minimum bazika ny farany kely indrindra zay ilainy mba havelomany minambary ara-dalàna izy na te atao ara hoe tsy maray tsy niteny isan'andro tsony afaka mitsabo-tena izy na mitsabo ny akonany afaka makany any hôpitaly izy afaka misitraka fianarana ny zanany afaka misitraka ny asa mimanana na antonasa afaka mandeha fiarakodia mitaingina taxi be sy ny sisa afaka miasa manana ny asa zo fototra dao zany resako zany ka rehefa ny zo fototra maha olombelona aloha le droit de vivre zay aloha ny zo mahavelona anazy aloha zava-dehibe indrindra dia zay aloha de efa zarany farany kely indrindra ka fanontaniana no apetraka hoe tanteraka le mpitondra ve zay
tanteraky ny mpitondra ve zay le zo fototra takiny le vahoaka averiko eto raha milaza fa tia an-tanindrazana dia tia ny vahoakany tsy mampijaly ny vahoakany fa am'izao tsika am'teny zao matoa manonja naizanaiza eto moa zany dia araky ny teny namana teo hoe mizavatra mitranga eny akatso hoe nikopakopa tanana ho anareo zanaka zany rehetrarehetra eny akatso mpianatra medicine reo ny manao fihetsiketsehana mitaky ny zoany ihany ko reo fa dia rakofana reo bomba lacrymogène ndray le zanaka mianatra eny akatso efa tsy mety intsony zany e ohatra nanaovanareo amin'ny mpianatra ENS ihany ko tsy mety zany ohatra nanaovanareo amin'ny paramedy ihany ko tsy mety zany ny zaza tiana tsy pitehana oatra zany ary anaovana herisetra isanandro isanandro lasa le zana bahoaka no ampijaliany ampijaliany mpitandro filaminana zana bahoaka no asainy mpitondra fanjakana midaroka ny zana bahoaka zay mianatra lasa atao eri-pamoretana ihany ko ampiasaina le mpitandro filaminana ka zay no mahatonga na miteny hoe samy zanaky firenentsika aza mampijaly ny vahoaka raha ohatra ka milaza fa tia tandrazana sinon aza miteny tsoa fa tia tandrazana ianareo aza miteny tsoa fa vavalim-pirenena ny mpanohitra raha miteny ny zavatra tsy mety ny golden gate ny gold gate mitoy ny trafikena safira koa zany io mbola misy ihany ko hoe misy 7 kilo mahery tratra tany atuliara ihany ko saika ho ahondrana tsokosoko reny no nisan'ny are-pirenena le anehoana fitiava-tanindrazany reny ny are-pirenena tsy avela mivoaka tsy ny ray tsokombakomba am'ireny milaza fa olona tia tanindrazana reny olona reny no fahavali-pireneny reny no mendrika enjehany mpitandro filaminana amin'ny basy matafondro ilana ny fitsarana nagadra azy fa tsy mpanao trafic d'or nanao ny gold gate tany Afrika Atsimo no vonjena ndray ho avoaka ao amin'ny fonja fa zao moa zany efa mampimebe le izy fa lasa misy orinasa hafa ndray milaza fa tompon'le volamena nefa mifanjakana malagasy miteny fa anazy ny volamena de misy firenena hafa société avany Dubai ndray milaza fa hoe anazy ny volamena fa inona ary ty cinéma ataonareo mampimeny olona rehetrarehetra ty tena ozy iza hoe mbola tsy nisy ohatr' zao mihitsy ny zavatra nitranga eto le pirina kely gadraina ny aponja ny olona trondrongeza be avela miririsy mbola manohy an'le trafika ihany arovan'le fanjakana inona ary ty zavatra ty ny olona tia firenena sy mivahoaka ny tsy manao an'izany mihitsy zavatra aviverenako le esprit any miara-manonja tadiditsika tsara fa nandeha nanao tatitra eraky ny faritra ny député tim ny député ny ina mozy teo ny any mpanohitra niaraka tamin'ireo mitovy hevitra tamin'ny rehetra nanotrina anazy nanao an'ireny fihetsiketsehana amin'ny anaovana tatitra ny tatitra nataony ny parlementaire amin'ny mpanohitra dia fampahalalana ny zavatra misy sy ny zavatra nitranga atao amin'ny antemeram-pirenena anavelany lalam-panorenana anao tatitra ny solombavam-bahoaka rehefa vita ny fivoriana zay ataony ny tamin'ny herintaona iny tsy afaka nanao tatitra mihitsy na député iza na député iza satria tsy azo nataony namory vahoaka ny fivoriana natao tamin'iny herintaona iny dia tsy afaka nanaovana tatitra araky ny tokony ho izy ary ny fotoana namety anazy rehetrarehetra dia nandritra ny fotoana nanaovana fivoriana ara-potoana tany amin'ny antemeram-pirenena rehefa tsy mivory izahay eto moa zany de misy teny hoe tatafo ny zavatra azo amelezana andromaitra ianitra tamin'ire fivoriana rehefa izy tsy manatrika fivoriana tany amin'ny antemeram-pirenena mihitsy fa loza nanao fany fendesiketsehana tany amin'ny faritra de zany no miteny eto fa misy raha olona tokony enjehana voalohany de ny membre ny bureau maharitra ny antemeram-pirenena reny aloha ny tanina sy anaovana inona moa zany ny fomba fitenena azy demande d'explication fa ny atao hoe bureau maharitra na bureau permanent dia membre ny bureau maharitra tokony ho permanent eo amin'ny braoany mandritra ny fotoana rehetra na mivorona tsy mivorona antemeram-pirenena ka antanio amin'izay iza ny membre ny bureau permanent na ny bureau maharitra tsy manatrika fivoriana mihitsy ary tsy hita mihitsy eo amin'ny antemeram-pirenena io tsy ny solombavam-bahoaka tsotra akory no antanina an'izay fa raha izao ny tenako nantanina na député namana sy ny sisa je rehefa misy présence anay ihany ny lalàna mametraka ny hoe tsy anaovana déchéance ny député anankiray raha tsy manatrika ny fivoriana manontolo ka tsy misy motif valable
zahay anisa nanatrika fivoriana ary tena assidu nanatrika ny travaux de commission zay tena hain'ny firenena anisan'izany ny loi de finance initiale irehavanay zany satria nijerenay tamin'ny lope zavatra tsy mety amin'iny loi de finance iny na de tsy ampyraha fotoana nandinienana iny ka zany rehetrarehetra zany no mila resana hoe matoa ny miara-manonja nandeha nanao tatitra na matoa nanao tsy ny miara-manonja ny député ny mpanohitra nanao an'ireny tatitra tany amin'ny faritra reny de efa nelolalana an'le fandaharana miara-manonja io ary ny fandaharana miara-manonja dia suite logique ny tatitra zay natao ny député mpanohitra tany an'ireny toerana rehetrarehetra reny nahitany maso ny zavatra iainan'le vahoaka ny député tim nahita maso ny fahoriany vahoaka eraky ny toerana zay nalehanay ny flora valomanana ny fotoana nanao an'ireny fitsidiana ny toerana samihafa reny nanamafy ihany koa ny zavatra hitany tany ary napity zany taminay hoe tena hienjana sy tena mahavaky fo ny fahoriana mianjaty ny vahoaka fa ty tena hoe pauvreté généralisée eraky Madagasikara no mifantrana lalipaka de satria ve miteny an'izany ny mpanohitra eto amin'ity fandarana miara-manonja ty de lazaina fa vavalim-pirenena ianareo rehetrarehetra no miraitsykombakomba amin'izao situation misy zao tompona ndraikitra ianareo ampiraitsykombakomba daholo mikipy mikipy mahita mifantrano ty vahoaka malagasy ty ka iza ny tena fahavalo-pirenena amin'izany ary iza no tena fahavalo-pirenena zany zavatra zany no tokony hijerevany tsiraray ny fitaratra aloha fa tsy tenitenenana foana sy manjary miteny manaonao zavatra fahatanytany ohatry reny mamenatra ny zavatra mitranga ohatry reny ho anna tompona ndraikitra ngezabe mamenatra reny itsika efa ataony anivelany any fimezana moa fa de akory atao rehefa mahantra sy itsakitsahana ohatry zao ny vahoaka ny firenena nentina any amin'ny gisitra indrindra de reny olona mitondra any amin'ny gisitra indrindra ny firenena reny no fahavalo-pirenena zany oka zavatsara ny zavatra resahana eto ny miara-manonja tadidio tsara fa namaky namakilay ny fahasahin'ny olona miteny na sa izahay ny teny na sa izahay ny joro nanangana nyty fandarana miara-manonja ty dia nanomboka tamin'iny dia ny sesilany ny olona rehetra na samy teny sy ny joro ary naneo ny heviny normal be zany satria mila misy olona mila mitarika dia namakilay izahay isaorana daholo ianareo rehetrarehetra zay masa tsy mangina intsony reny olona reny nataontsika hoe olona tena nieniny feo ny fieritreretany reny olona reny ny tena ataontsika hoe olona masa reny olona reny ny eritreretina fa apetrakintsika fa olona ny eritreretintsika tsy teny mandrakizay fa efa mampiteny monina ny zavatra misy amin'izao fotoana zao efa mampiteny ny olona tsy tokony hiteny intsony dia zay sahi miteny miara-manonja samy teny samy joro ary ny mahafinaritra dia marobe ny olona manantona anay manatitra an'le profo raha tsy niteny ange ny miara-manonja tsy isy olona akory nafantatra hoe aika misy profo tena hoe misy miteny moa hoe des preuves inattendues navoaka ny teto miara-manonja teto et tangible tsy ahafahany izaniza rehetra ny mpitondra fanjakana iteny hoe tsy marina io reny zavatra reny ange efa significatif be reny ka zay zavatra zay mila averina eto foana hoe isaorana daholo ianareo rehetra zay mivoy zay hevitry ny miara-manonja zay zay le esprit any miara-manonja zay mijoro misa miteny ary tsy miraitsykombakomba amin'ny zavatra ratsy ny tsy fitenenana ny zavatra ratsy dia tadidio tsara fa firaisana tsy kombakomba zay ny mpiandraikitra ny fitondrana omaly ny nandray fitenena anisa nandray fitenena keo dia my prime ministre dia mea tena nome satria manadino ny tantara izy tsy nanatrika tantaraka tena raha ordinateur moa zany dia ny hoe nefaseny tao anatin'ny disque dur ny natonga ny prime ministre tonga eo amin'ny toerana misy anazy io dia zaho ny vavolombelony tantarako satria ny prime ministre dia nytena izy hoe ajao ny safidim-bahoaka ozy izy dia mandrasa élection raha amin'ny 2023 dia ny safidy ozy izy ny safidy ny inona moa zany safidy démocratique ozy izy sy ny bonne gouvernance
ary ny fahafahana ohatran'ny nina moa zany liberté comme principe principal ny fahafahana ozy izy a dia niraisana ho ino ho principe principe liberté comme principe ozy izy ny fahafahana de niraisana ohatra le zavatra tiana tenenina zany ao anatin'le izy de zao ny teniny prime ministre aseny manaja n'le safidim-bahoaka dia amerina an'le ao anaty disque dur adino a io fa tsy fantatro raha ohatra hoe tsy miintéressé an'le prime ministre ny zavatra nitranga tamin'ny 2009 satria izy tsy teto toerana nga sataizy izy tamin'irey fotoana reny tsy nanaraka an'le raharam-pirenena firenena foana ny resako ty ny olona tia ny firenena manaraka ny raharam-pirenena ary mahafehany zany zany rehetrarehetra zany indrindra anao rehefa mahazo toerana matompona ndraikitra ohatrany io adin'ny prime ministre ve mampatsiah io fa tamin'ny 2009 ange nidina teny an-dalambe le lazaina fa hoe vahoaka mbola tsy vita ny mandat ny président Ravalomanana tamin'irey fotoana reny mbola 2012 ny fifidianana prévu any amin'ny 2012 vao tapitra mandat ny filoham-pirenena ny zavatra nisy taorinan'ny fidinana an-dalambe dia nakeny amin'ny 13 mai ny Andriamatoa Andry Rajoelina sy ny ekipany dia nanangana gouvernement insurrectionnel ary nanendry prime ministre toanao prime ministre insurrectionnel ny andro nanendrena ny prime ministre io Andriamatoa Monja Rondefo dia niteny Andriamatoa Andry Rajoelina tamin'izay fotoana zay hoe andeha ametraka ny prime ministre io eny Ambotsiroatra da nitany ny vahoaka izy tamin'izay hoe ka ho alaitsika ny lapan'Ambotsiroatra vai fa mabe ny tanànana dia ho almeko ny prime ministre ho ataony brao io Ambotsiroatra io dia niaraka tany vava nomeny tsodrany ny olona nandena keny izy kosa nangataka tsodrany nandenody adinao ve zany prime ministre mbola tao anatin'ny soanana respecté ny choix démocratique ny vahoaka malagasy mbola président république ny Filoha Ravalomanana en 2009 ka naninona tsy najainy zay choix démocratique zay naninona tsy najainy zay safidim-bahoaka zay fa naninona tsy niandry an'le fifidianana tamin'ny 2012 fa nompitehana ny firenena fantatritsika ny zavatra nitranga aveo niakatra teny Ambotsiroatra teny amin'ny zone rouge ny vahoaka ary teny ary rehefa nisy ny teny hoe tsy mahazo mihoatra ny ligne rouge io fa mbola nisy olona nitarika an'le olona ny ohatran'le ligne rouge dia nisy ny fifampitofirana ary ny tao anatin'le izy ary mbola loza hoe tao anatin'le vahoaka nentina teny anke nisy basy tondra fitaovam-piadiana tao anatiny fa mbola dininy Andriamatoa prime ministre de zao mbola filoham-pirenena ara-dalàna tsara ny Filoha Ravalomanana tamin'izany fa naka ny lapatainy Ambotsiroatra nge ny mpanongam-panjakana tao arin'io 7 février io 16 mars naka ny lapa tao Ambotsiroatra nge niaraka tamin'ny blindé ny mpitandro filaminany zay le atao hoe coup d'état militaire 16 mars 2009 nisy blindé firy basy matafondro naka ny Ambotsiroatra azadino zany Andriamatoa prime ministre 17 mars 2009 ndray teny lapany Avilo niaraka tamin'ny lance roquette naka ny lapany naka ny lapany Avilo colonel Charles nge sy colonel Lilson nitarika an'izany ary colonel Charles nijoro favolombelona tantara izy jere fa naty YouTube rehetrarehetra any mbola any daholo ny témoignage ny rehetra hoe nanao coup d'état izahay nitantarainy amin'ny Atsiprieny ny raha nanao coup d'état ny olona tompona andraikitra tao anatin'iny niaraka tamin'ny Andriamatoa Andry Rajoelina tamin'irey fotoana reny nitantarainy amin'ny Atsiprieny hoe ahoana ny nanomanana an'ireny 7 février reny nitenenany Andriamatoa Georges Ruffin hoe tsy maintsy atao zay fomba hanosonandrany Filoha Ravalomanana traitena anazy hoe traître hoe misondrany tanany ary ino no natonga an'iny 7 février iny ary verenako eto le mbola 7 février io hoe ny cour pénale internationale efa nanadio tanteraka ny Filoha Ravalomanana nilaza fa tsy nanao crime contre l'humanité izy kasika an'iny 7 février iny zay mamarana tanteraka iny resaka 7 février iny ka zay zavatra zay tiako verina ny Andriamatoa prime ministre hoe tsy fantatra aloha na ianao ny tsy nafantatsa anaraka ny tantara na tena manetsy tadiny
fa ianao prime ministre dia manao référence any tamin'ny 2009 ve mety mba varombarina kely izy mety manadinao le référence tamin'ny 2009 hoe mendrasany le safidy démocratique teto amin'ity miara-manontsy ity mbola tsisy nylaza mihitsy hoe anonga-panjakana izahay ny fidinana andalambe c'est un droit fondamental droit liberté fondamentale zany ma liberté de manifestation liberté fondamentale zany liberté d'opinion liberté fondamentale zany tsy mbola périmé io mbola tsy lany paikandro raha fanafody io dia mbola tsy périmé fa mbola azo hohanina mandrakizay raha mbola velonaina ny olona fa le mbola resaka fanonganam-panjakana anankiray eo ny tena tiako amerenana an'le lesony le tantara ndrimato prime ministre nisy ny etsiky ny député 73 ary anisan'ny zantarika an'izany ny tenako tamin'ny 21 avril 2018 vavolombelona tantarako teo amin'ny place du 13 mai vavolombelona tanteraka mihitsiny fa nisy ny famadiana ny tolona tamin'ireny fotoana reny a dia tsy nanaiky ny tenako hiditra tao anatin'le gouvernement fa izao azo atao hoe fanonganam-panjakana ankolaka ihany koa iny satria mbola teo am-perinasa ny filora jonary mampianina tamin'ny 2018 nisy ny fidinana an-dalambe nataon'ny député ny fanovana 73 député ary namaky ny barrage teo amin'ny 13 mai dia nisy ny fihetsiketsehana zay natao isan'andro san'andro teo amin'ny parvis ny 13 mai iny fihetsiketsehana nataon'ny 73 député iny zay nedina tamin'ny kolokolo natao ny fitondram-panjakana tamin'izany tao anatrehany antemera-pirenena zay nanoerina n'le lalàna zay nanakana ny filora valomanana sy ny filoha zay te hilatsaka tamin'iny fifidianana iny zay nedina mafy hoe tsy tokony misy olona vao ikilika hilatsaka filoha-pirenena satria niezaka nanakana an'izay olona eritreretina fa hoe potentiellement hoe candidat sy andresy dia nisy adina tao nisy adiny raisana tao marina fa nisy ny alliance contre nature io moa tsy fiteny ny zavatra hoe nanenenana ve sa tsy nanenenana fangalana lesona daholo ny fiainana ara-manontolo mety misy zavatra tsy mety misy nety fa fangalana lesona daholo reny zavatra rehetrarehetra reny ary mahamatotra anao isan'andro san'andro ny zavatra natao fa iny zavatra nitranga tamin'ny 21 avril 2018 iny tadidio tsara monsieur le premier ministre fa anisany atao hoe fanonganam-panjakana koa iny satria nangataka ny déchéance ny filoha-pirenena ny 73 député teo anatrehany HCC natao tao anatin'ny lalàna ny procédure natao fa ny zavatra nitranga dia zao ny HCC namoaka didy taorinany reny zavatra nitranga 21 avril reny azadino andriamato prime ministre fa nisy faty olona koa ke maty tamin'ireny 21 avril 2018 reny azadino fa nisy maty tao nisy olona zanaka député maty tao fa reny olona nanao sorona ny ainy reny tia tandrazany reny tia ny fireneny reny fa ino natonga anao prime ministre andriamato prime ministre satria inona ny antony ny président république Pierre Jonary Mampianina no nangatahana déchéance dia ozy izy ny HCC hoe marina ny fitorianareo ary mitombona fa saingy kosa tsy le filoha-pirenena ny esorina fa ny prime ministre ny saziny ny esorina izay no natonga ny prime ministre mahafaly ny esorina ary ny soloana any prime ministre ankehitriny ka ohatran'ny mianakendry amin'izao fotoana zao ny prime ministre raha iresaka hoe ajao ny safidim-bahoaka tsy safidim-bahoaka zany satria tsisy fifidianana tamin'ireny fotoana reny fifidianana no atao hoe safidim-bahoaka fa tsy hoe zavatra ny safidianana ny HCC na hoe fanolorana ny anaranao zay natao ny député IRD tsy safidim-bahoaka zany ny atao hoe safidim-bahoaka choix démocratique dia fifidianana zany élection démocratique ka mijereva fitaratra rahariva raha ohatra ka hiteny ianao fa vous êtes mal placé pour le dire satria safidim-bahoaka tsy najaina koa zany tamin'ireny fotoana reny zay nifidy an'ny filoha Jonary Mampianina
zay ny safidy zay premier ministre nytiany tamin'izany fotoana zany zay zavatra zay tiako averina tsara mihitsy mba tsy miinduire en erreur marina ianareo fa tompona ndraiky mpanjakana fa tsara ihany ko ny mandova ny tantara sy manasoketany'le mpanohitra eto moramora nge le manasokety ary io fanaovana soketa zay atao io dia isan'andro san'andro arita masonareo io mbola iverenako satria ao anatin'izay zavatra ho tenenikeo le fanasoketana nyty miara-manonja ty lazaina fampanakirotana lazaina fampandainga lazaina fampanelitsao lazaina fampanonga-panjakana fanongana-panjakana nataonareo expérience vécune ianareo fa za kosa miteny fa ny fidinana an-dalambe c'est un droit fondamental ny fanehoana hevitra c'est un droit fondamental ka aza maika miteny fotsiny hoe fahavalo-pirenena izahay miekeko manozongozona anareo zahay de raisinareo fahavalo zay indray de tsy lavina mihitsy zay zavatra zay ka zay resaka fanasoketana zany mitoyany am'le resaka voalaza ny tompona ndraiky mpanjakana mikasika ny filaminana maly milaza hoe tsy marina hoe nanafatra fitaovam-piadina zany teto amin'ny firenena ty ary tsy nisy fampidirana mercenaire de gaga tanteraka ny tenako andre tompona ndraikitra isany eo de tena mifanarah daholo nareo rehetrarehetra ao anatin'ny fitondranao fa ny tompona ndraiky mpanjakana ny ministry ny serasera zay manana radio ary nanangana ny radio mitambabe ny gazety ny rehetra tsisy tsy nanao an'io alaionina miaraka amin'ny sary zay nylaza fa hoe nanafatra fitaovam-piadina sy mercenaire ndre matora valomanana ny compte serasera madamo osa inona izy zay any rahamatota lehan'ny serasera eny présidence izy no tompona ndraikitra an'io serasera mada io de nylaza an'io koa fa de nisy nyfampidirana fitaovam-piadina sy mercenaire teto Madagasikara zay nataony Ravalomanana ary tsy lazainy fa tsy miova mihitsy Ravalomanana hatramin'izao dia mifanarana reo rehetrarehetra ao tena mifanarana reo fa zay ny tena atao hoe flagrant délit de mensonge raha ny toky raha ny principe logique tsy manao deux poids deux mesures ny ministre ny serasera dia ny ataony voalohany dia manafoana ny radio rehetrarehetra sy ny hainao manjay rehetrarehetra namoaka ny mivavao iny atao ohatra ny nanaovana même principe nanaovana ny MBS ny MBS moa zany ty de resantsika hoe ao anaty lalàna tsisy milaza mihitsy hoe rehefa manao fanetanana eto ny miara-manonja de lazaina fa hoe manao incitation à la haine sy trouble sisisy de hoe tapahana ny chaîne MBS any anatin'ireny chaîne satellitaire reny aiza ny lalàna no misy an'izay tsisy lalàna mihitsy na article rare milaza an'izay fa resaka lamandy raha ohatra ka misy fanasoketana olona resaka zavatra hafa mihitsiny raha ohatra ka zay no zavatra logika sy nampiariny fitsarana fa hito moa satria ny ministre ny serasera sady juge et parti sady manana gazety izy manana radio no mampiasa ny radio marobe asa manjatonjatony iny dia manao zay tiany atao kanefa ny lohateniny ao anaty gazety zay ataony asa inona vaovao sa inona moa le zavatra andresahany inona anao alaionina zavatra contradictoire de hoe manafatra fitaovam-piadina sy mercenaire Ravalomanana ery ambony ndray ery indray izy de mametraka hoe tsy afaka manao nydany ny kibony mpandaika moa sa mpanelitsao de aveo indray ministre ny défense nationale anteny hoe tsy misy an'izany de zay le teneko izy hoe mifanarana reo rehetrarehetra eo officiellement zany maly ny tompona ndraikitry ny fitaovany filaminana de nilaza hoe sady tsy misy fanafarana mpitaovam-piadina tsokosoko no tsy misy ny mercenaire aniditra satria tsika teto miara-manonja efa miteny hoe manala baraka an'le firenena mba misy tompona ndraikitry ny fitandro filaminana ihany eto ary lainy reto civil reto baraka tanteraka mihitsiny fa hoe efa mitondra firenena zareo a de mbola lazainy fa mampiditra fitaovam-piadina tsokosoko sy mercenaire ndray ka mifanaratsara nareo fa iny moa zany de mibaribary ho zay miandry ny fandraisanareo andraikitra fotsiny izahay asa manao deux poids deux mesures ny te ola tena sazina am'ray voalohany indrindra aloha ho an'ny mpitandro filaminana de le collègue nareo ministre ny serasera sazio io na esory
ho an'ny président prime ministre moa no migarantir anao proposition indray raha masay ianao ndre mato prime ministre esory reny ministra manadalanao sy manao zavatra tsy manjary ohatry reny manangy reny le fomba moa zany le ady tsena de efa tsy miova mihitsy hatramin'izay ary tsy iova mandrakizay fa de zay izay ninina zavatra ho atao ny zavatra ho atao mbola ho tohiziko ihany mikasika an'izay le hoe aza manao taririn-dasa tsy tsarona monsieur le premier ministre efa miteny izahay fa ny suite logique ty miara-manonja ty nge ny vahoaka ny avela manonja et ça ne veut pas dire fa manonga-panjakana satria teto mbola tsisy vahoaka nanonga-panjakana zany nanao manifestation publique ny vahoaka fa ny mpitandro filaminana no nanao ny fanongana-panjakana coup d'état militaire niaraka tamin'ny blindé sy fitaovam-piadiana mahery vaika zay no nanalana ny filora valomanana ka so de diso le zavatra resahana hoe nareo miara-manonja manonga-panjakana zay tsy manana fitaovam-piadiana ny anankiray ary fa zay kosa miteny melohany mpitandro filaminana anareo de tadidio olo-pirenena ianareo citoyen à part entière manomboka any amin'ny faratapony mpitandro filaminana faratapony ka hatrany amin'ireny élément soldat faran'izay farany kely reny manana ny foto-kevitra sy ny position reny olona reny tsy maneho en public tsy manao déclaration publique ohatrany nataony seg tsy maneho appartenance politique fa adidiny mampiseho neutralité politique tsy momba ny aty tsy momba ny roa ny vahoaka sy ny tanindrazana ny fananany vahoaka sy ny fananany zay no arovanareo fa tsy miaro miaro fotsiny ny mpitondra fanjakana zay zavatra zay no tiako hoentina apatsiovana antsika rehetrarehetra eto miresaka kely an'izay resaka vahoaka zay mantsiny satria zao marobe le resaka anao hoe any aminareo tsy mahita lalana tsononareo de lasa makany amin'ny FFKM mianjo vonjy mianjo secours tena diso tanteraka le fomba fijery no anareo ihany zay manelitsao ihany koa mitondra ny vaovao tsy marina zahay no malala ny zavatra ataonay de aloka zay no tantara ny zavatra ataonay fa ianareo tsy manatrika fivorianay tsy miainanyananay de aza mitantara amin'ny placenay fa mandiso tantara ary manelitsao zahay tsy mitantara zay zavatra ataonareo zay zavatra ataonareo any zay stratégie anareo any dia ajao ny safidinay sy ny ato anatinay fa aza manao supputation sy affirmation gratuite ohatry zany averiko eto loloavina tapony lo ny ray aman-dreny am-panahy rehetra indrindrandrindra fa rolondohan'ny FFKM adidinay amin'ny fotoana ohatra zao mampafantatra an'ireo ny zavatra misy afaty aminay tsy nangataka arbitrage ny FFKM zay tsy nangataka fanelanelana avy amin'ny FFKM zay fa adidinay no mampafantatra anazy de isorana andreo ray aman-dreny zany mialatsiny ho an'ny olona rehetra mety tohina hoe tokony nandeha nakary aloha nareo vao nakary fefa be deabe ny alanenina zay nataonay nanomboka tamin'ireny filazana fitetezana faritra rehetrarehetra reny efa nisy nandehanana tany amin'ny CFM tamin'iny resaka fananganana ny Fonds national de solidarité reny efa nisy ny resadresaka atao any amin'ireny everina fa soja be sy ray aman-dreny rehetrarehetra reny efa nialanenina naizanaizy zay rotona ngarangidina niaritra sy ny eno ny vahoaka mitomany mitaraina tsy mihinan-kanina kere fijaliana amin'ny vary fijaliana amin'ny rano fijaliana amin'ny jiro fijaliana amin'ny zavatra rehetrarehetra fitsaboana sy ny sisa ka aza ampidirinareo amin'izany tokony tsy lalana tsy tokony izy ny FFKM fa zay mametraka anazy amin'ny toerana misy anazy anay sy zareo zay eto de mampatsiafa zao resaka arbitrage ny atao hoe vahoaka misafidy ny olona hoentiny vahoaka no manome ny fahefana sy mampindrana amin'ny fahefana de tadidio tsara zay ny vahoaka no manala ny fahefana amin'ny olona nomeny anazy rehefa tsy manatanteraka ny zavatra tokony natao izy lesona indray ty ampiasaiko eto ndry androany ho an'le tsy mahay le droit constitutionnel na mbola resaka science politique indray moa zany de tadidio tsara fa misy karazana pacte social contrat social ifamatorany vahoaka sy mpitondra
io contrat social io na pacte social zay mampafamatotra ny vahoaka sy mpitondra io rehefa tsy misy fanajana ataon'ny mpitondra anazy dia tapaka io tsy maintsy miteny le vahoaka rehefa tonga zay fotoana zay ka azadino zany fa ny resaka arbitrage raha hitady arbitre izahay tsy ny FFKM tsy ny mpitandro filaminana fa ny vahoaka ny arbitre voalohany eto amin'ity fireneny ity izy no napindrana fahefana mpitondra dia izy ihany koa manala an'io rehefa fatany fa tsy naomby ny fitondran'le mpitondra ka aza ilika eny amin'izany izy ka izahay raha miteny eto ny vahoaka no efa manonja be dia le vahoaka no arbitre any no dernier emparanay ihany mbola tsy misy ninina kory ataon'le miara-manonja mbola tsy raikitra kory ny match mbola tsy eo ambony kianja kory ny rotota dia efa zavatra hafa le ataonareo fa inona ary ty inona ary ty zavatra mitranga ataonareo ty ny olona mangataka arbitrage dia zao eritreretintsika ohatra ny hoe plalobol na manao basket na manao zay zavatra atao eo misy ekipa anankiroa fanandriny eo eto zany dia ny mpanohitra sy mpitondra dia io zay mafy mandresy ny arbitre ny vahoaka fa ny vahoaka rehefa manonja sy mitododo na mitodi-damosina mitododo aty amin'ny mpanohitra na mitodi-damosina ny mpitondra dia efa raharaha be zany ka zay le zavatra tenena hoe rehefa nao baolina ny règle du jeu aloha ny tsara fatarina inona le règle du jeu ataontsika ary zay aloha ny ampahafantarina izahay ampiasa inona zay aloha tsy manana fitaovam-piadiana ohatra anareo a sady zay zany iny efa nytenen'ny mpitandro filaminana tompona draikitry ny mpitandro filaminana fa tsy mitompona leo nanafatra fitaovam-piadiana tsikosokotsika dia zay zany zao zany tsy manana fa talapolo le nay tanapolo fa nareo manana ny mpitandro filaminana manana fitaovana vaovavao ary mbola fitaovana be dia be ihany koa mbola ao ihany koa fananganana an'le groupement spécial de force d'intervention GPSI groupement spécial GSFI zay rattaché amin'ny présidence vao natsangana tamin'le conseil des ministres farany teo araky ny didim-panjakana zay vao navoaka tamin'ny ka fanontaniana le mipetraka le izy hoe efa nahitan'izany fis zany angehtsika na CNME tamin'ny tetezamite nanao ny daniny kibony zany ary natao tena herim-panoretana zany nanao zava-doza teto firenena ty mamerina ny tantana ho an'ny mampatsiahy ihany satria mandeha ao anatin'ny saiko le resaka 2009 ho an'ny prime ministre azadiny monsieur le prime ministre tamin'izany fotoana zany feno olona maty angeny tofirin'izany herim-pamoretana tamin'ireny zay tsy fofeny mpitandro filaminana ara-dalàna fa ny fehezany avy any amin'ny présidence ny HT ary Andriamatoa Ravalomanana Richard tompona andraikitra voalohany tamin'izany tsaroko anatin'ny saiko ary tsy mety avaka ao anatin'ny saiko io mihitsy le raha matopo-varitra boky teo ambojatofo mipatitaka ny lohany voaka daholo ny adoany manao zafady amin'ny zavatra ratsy ohatr' zany fa mamerina ny tantara hoe nisy fitofirana baly réel nataon'izany fils sy ny mpitandro filaminana tamin'ireny fotoana reny sanatria mivava ve ho averinareo zany amin'ny fanangananareo an'ity groupement spécial de force d'intervention ty sanatria mivava satria dia isy mpitandro filaminana ho maro be akoatra n'le garde présidentielle zay rattachéna ny présidence dia tsy ho feheziny ministère ny filamin'ny défense nationale oka le retsy efa lazainareo fa fitondrana démocratique ty zavatra ty ary mandala ozy manareo miady mafy amin'izany dia hitadidio tsara fa samy tsarainy tantaritsika ary averiko foana le eto le hoe tsisy tompony aina eto fa Andriamanitra rery ihany marina fa mifofony aina inareo fantatra izany mifofony aina rehetrarehetra ka reny zavatra foninao maly reny nahitantsika anazy asaina miteny ny olona fa tafiditra ao daholo ny rehetra reny moa zany dia hoe raha milalàna miandry ny réaction anareo zay mary mety teninareo hoe mianaova plainte nareo contre X tsy plainte contre X atsony reny ary tokony se saisir d'office ny ministère public amin'ireny satria plainte contre n'le olona tompony numéro zay niantso tamin'ireny fandaharana tambabe reny fantatry ny olona indra mandrainy andraiky ny anareo fa mety misy fanampiny fotsiny le olona hoe zay no ampiana hoe X fa plainte contre une personne vraiment connue satria mitady fotsiny hoe firy ny numéro téléphone
tsy maintsy mifiguré eo numéro ny téléphone vao miditra ohatran'ireny reny olona mika teny reny fa le mpanao gazety koa de complice ihany koa amin'ireny fotoana reny ny mpanao gazety rehetrarehetra zay namelan'iny olona iny ny teny an'ireny incitation au meurtre sy assassinat reny ka iverenao ko ihany le ozy zao hoe le vahoaka sy le pacte social entre ny vahoaka sy ny mpitondra fa le arbitre le lazaitsika arbitre lazaitsika ty rehefa mazava ny règle du jeu eo mpitondra sy mipanohitra de miditra tsehitra am'izay tsika reny amikanja eo moa zany efa ndresadresahana foana io kianjany ambojatova iny kianjany demokrasia fa mbola tsy tena sur za hoe eo amin'io kianjany demokrasia io le izy satria raha io de tsy omby anay io mila sorina daholo aloha sisy ny vy rehetrarehetra io tena tsy omby fa mila kianja le bebe kokoa tsika de zay le zavatra ho resantsika hoe rehefa samy miditra tsehatra am'izay moa ny anareo moa zany tsy le vahoaka no hoentina eo satria le avahoaka arbitre efa mitsoka ny rivotra efa mitododoanareo fa le mpitandro filaminana no ampiasainareo am'izay fotoana zay de zay anti jeu zay raha sanatry mivava zay no miseho ka rehefa manao anti jeu de ohatra n'le nylazaiko tary amin'ny fitsangatsanganana tany a merikasine le baditra ny rahana sy nanaovana fitsangatsanganana iny menamena ny lokony iny amin'ny mpanao baolina iny de carton rouge iny no ampiasain'ny vahoaka iny rehefa zay kosa no mitranga hoe miantso an'le arbitre de ny arbitre dia ny vahoaka fa tsy le FFKM araky ny resahanareo sy miinduire en erreur indray nareo n'le FFKM rehefa any le izy hoe manao anti jeu am'izay ny mpitondra de zay le izy ka oka zavatsara am'izay ty zavatra resantsika ty fa mbola tsy manomboka akory maritra de efa zay le zavatra le mbola tsy misexprimer akory le vahoaka dia efa miororo ohatran'iny nareo tsy zay fa ny zavatra tsara marina foana fotsiny de hoe tsy zakanareo aloha ny zavatra tenenay eto ekenay zay ko nga misy zavatra mba manorosorona indray fa zay mazaka ary miezaky ny mazaka foana isan'andro san'andro fa ty miara-manonja kely ty firy ny radio miaraka aminazy anaovanareo antsojay anaovanareo brouillage anaovana zao ny mpanentana eto enjehana am'izao fomba rehetrarehetra ataonareo zao zany ke anti jeu daholo zany zavatra rehetrarehetra zany e zany anti jeu atao zany tsy fanajana ny règle du jeu zany ohatran'le tsy fanajana ny lalam-pandrenana ihany zany lefa lalam-pandrenana efa nitsaky tsahana hatram'izay de mbola toizina ihany reny hitatsika tsara tany any a faritra atsimo le président tanora mijoro miray ny vice président ny KMS Knoe moa zany mampalahelo zavatra oatra reny akizy mandray andraikitra ary masamy teny ohatranay eto dia anaovan'ny gouverneur zay moa zany nilana an'ireny gouverneur reny e atao tompo mena kely amin'ireny toerana reny atao anindry atao anao aby oatra reny ary efa misy zavatra mitranga de zay no ilainanareo ka na olom-bo fidy ohatra ny député ara de hitsaky-tsahana tengenana amboniny loha mihitsy de io izy io fa aiza le vahoaka dradradradraina lazaina fa hoe choix ny vahoaka e choix démocratique tsy choix ny vahoaka ny gouverneur aoka zavakoa olona ny tendreny filoha-pireneny reny ny choix ny vahoaka de fividianana zay ny takina foana hoe ataovy ny fividianana régional sy ny provincial ny fividianana chef pokotany sy ny vice président ny fokotany reny mazava tsara ny décret navoaka tamin'ny 2009 navoaka anareo ny chef pokotany sy ny lefitrany a dia anaovana fividianana ao arina telo volana ao arina ny malaniny be ny tanàna manino zany tsy ampiarina tsy amintsika amin'ny teny zao manino zany no hitsakitsahana fa ny zavatra misy fotsiny ho iaho hoe efa makany amin'ny didijado nytsika didijadona ny zavatra miseho rehetrarehetra zay miteny bomba lacrymogène zay mihetsika fanagadrana zay mihetsika fampiororona reny resaka fanidinany MBS reny moa zany araky vaovao ihany dia raha milatsinainy vomivoaka le didy mbola mialaneniny izahay manapitra n'le procédure voie de recours possible fa tsisy lalàna mihitsy ny teny araveriko eto fa abus de pouvoir io excès de pouvoir fa anareo aloha zany ny fitondrana marina tena anareo le izy fa tsisy milaza tsisy miteny zany eo anatin'io loi mikasika ny communication io alohan'ny ny farany dia zao misy sombavambahoaka zay miaino
manaraka ary maneho ny heviny ihany koa amin'ny ainao manjery namana mitovy ny faneho-kevitra nataonay mihitsy ny zavatra tenena ary misy révélation hafa ihany koa reny sombavim-boaka reny fe zany de atao hoe mpanakorotana ihany koa de fahavalom-bahoaka koa reny de mpanelitsao koa reny satria le fahavalom-bahoaka tena ampitoviana am'leo jiolahy mihitsy eny am'izao fotoana zao ny jiolahy ny fahavalo-pirenena mantsy de hosahanareo ve zao ny ampiakatra ny député solelakista rehetra enao miainao manjery iantso ny bromaharitra ndray fepetra contre an'ireny député reny iantso ny mpitondra fanjakana andray fepetra contre an'ireny député reny fampanelitsao mpanakorotana ary fahavalo-pirenena sahanareo ve zandreto dia mametraka an'izao ny député intime de presque afo voatany daholy misy ny any Ambatondra Zaka anankiroa ny any amin'ny faritra any misy olona manao hevitra fa ny eto Antananarivo mitsangana manohatra ny député ny voatany fa rehefa député any amin'ny sisiny ve sahanareo miteny izany zany ve lazaina fa anao atipoky sanatry ny vava ny fanavakavahana no resahanay ao anatin'io satria nareo manavakavaka hatramin'izay ny député solelakista Antananarivo natao miady amin'ny député Antananarivo oka zavatsara ny MBS ny dina ny MBS mba tsy ahihiny zay mihitsy ny terme ao anatin'ny didim-pitsarana mba tsy ahitany ny olona ny ivelan'ny Antananarivo ny zavatra lazainy eto amin'ny miara-manonja eto tonga de ny fitsarana no asaina mamaky ny Madagasikara hoe eto Antananarivo sy ivelan'ny Antananarivo tsy izay no namorona ka iza ny tokony saziana amin'izany ary iza ny tokony saziana amintsika miteny zany fa io iza mampisarasaraka ao anatin'izany satria izay no nambara ny ministre ny défense nationale hoe mampisarasaraka zay le zavatra resahana eto ianareo mpitondra nge no mampizarazara an'izao firenena zao firenena tiana tsy zarazaraina ny foky rehetra tsy azo zarazaraina toy izany ary eo anaty lalam-pandroenana mametraka tsara zany fa valom-pirenena no manao an'izany ka noho izany ho an'ny rehetra fotsiny toy aho hoe oka mba ilamina aloha amin'ny fitenenana fa nareo no mampisafotofotony ty zavatra ty dia ianareo no mizaka mivokany zahay responsable miassume ny responsabilité nay ny akoatra an'izay anjara ndraikitrareo io efa tsoelatsoela rapitotsika misy zavatra araky ny nampanantenantsika efa fantatritsika zay 13 février rapitso tadio tsara 13 manambara inony zany 13 zany amintsika safidy manokana an'izany daty zany tsika misy antony zany vahoaka tsy atao ohatry zao lava isan'andro isan'andro mbola tsisy ny teny teto fa ndeha hanonga-panjakana zay averiko tsara ny mpanonga-panjakana manana fitaovam-piadina manao coup d'état militaire manao an'izany fa ny fidinana an-dalambe sy ny fanahoana hevitra any mpanohitra zany fa tsisy manakana ny rehetra koa midina an-dalambe na paramedy na ny mpianatra eny akatso midina an-dalambe daholo reny rehefa tsy mahafapo anazy ny zavatra mitranga mitatiky ny zoany reo fa ny malagasy rehetra le zo fototra farany kely indrindra ny takiny tena farany bitika indrindra ampy anazy zay kapoka mangidy zay zay nampisotrotsika ny vahoaka zay tsy ny mpanohitra ny nampisotro an'izay mpitondra fanjakana no nampitondra an'izay zay no anjara ndraiky ny anjarany fitenenako andrany a ny anjara ndraiky dia mampita aminareo isan'andro isan'andro ny zavatra rehetrarehetra eto dia tiako misy zavatra kely tiako tenenina ho anareo rehetrarehetra mieritreritra anao ratsy na izy io na izy isaorana daholo nareo ny amin'izany satria ozy Andriamanitra hoe misaora amin'ny zavadrehetra na ny teny navoakanareo na ny menace nataonareo na ny fihetsika ataonareo fa Andriamanitra mahita ny zavatra rehetra ary misy farany ty zavatra ty zay mbola manana fanantenana ary ho hitatsika zay efa rano io zavatra io tsy foana akory ny fanantenantsika
efa eto ny namana erika dia aloha izy ny anohy azy indray ia mankasitraka namana député na ianatra zava-manatsoa mialatsiny vo avy tsy salama moa ny tena dia mimbakavaka kely amin'ny fitenenana tantara anao ka ny tsara zany datiny 13 zany nitondra zavatra ngeza be teto amin'ny firenena na tamin'ny 13 mai 72 zany zay na tonga ny eo anarana ray minitra monja fa misy ny vahintsika miara-mamonja amin'ity androany ity dia ny namantsika Vonisandry Anjatondao manapitra ny arahaba antsika rehetra ny tsy maintsy ambara amin'izao dia ny fampatsahivana ny tantarany aina nyty firenena ity satria mifamoako be ny fomba fanazava-kevitra eto Madagasikara ary indraindray raisin'ny olona ho tahaka ny hoe fifamaliana eny akianta anaovana sanatria zany mba ohatra ny mpanohitra ny orisany satria tao anatin'izay dia isy ny fahalalam-pomba tanteraka no entin'ny fanoherana nametraka ny atao hoe fanjakana joro ara-dalàna ary izay fanjakana mijoro ara-dalàna zay tsy hoe ny ACC zay tiany fanoherana amin'izao fotoana izao irery no nametraka izany fanjakana izany fa ny legitimité ny fanjakana io dia Andriamatora Valomanana no nanotrina azy tao Ambota zava-dehibe zay tsy maintsy fantatsika araka izao atisanina politika izao ary sanatrian'ny mpanohitra no ndandeha anohitra sy manohitra fa ny fanoherana dia mianga rehefa hors contexte légalité zany hoe tsy ao anatin'ny valan'ny ara-dalàna intsony io mpitondra fanjakana io dia tsy maintsy mijoro ny fanoherana voalohany amin'izany ny maizy azy mihitsy dia ilay antsotsika mazana hoe doublon ny faharoa manarakaraka an'izany dia ny fananimbohitra izy mpitondra fanjakana zao fotoana izao dia voaporofo fa nananibohitra mitondra fitaovam-piadiana mahery vaika niditra ntsokosoko teto Madagasikara ary fantatsika fa ny légalité hors contexte ohatrizay tsy azo iainana amin'ny lafiny démocratie ka rehefa tsy azo iainana ao anatin'ny lafiny démocratie ohatrizay légalité hors contexte dia elle perd sa valeur very ny asiny ary rehefa very ny asiny légalité ny mpitondra fanjakana fanjakana fa tsy maintsy misy mpanohitra mijoro manana an'le légitimité ary izay no ialokalofana teny zao ny mpanohitra amin'ny ankapobeny mihitsy mitambatra ny RMDM sy ny mpanora masiny ny mpanohitra amin'ny ankapobeny eto an-toerana sy any an-dafy manana an'ilay président ny mpanohitra io no légitimité ny mpanohitra constitutionnellement na tsy constitution aza satria ny konatoany tokana fa natao ifandimbiasa ny fandovana dia amin'ity indray toraka ity zany Andriamatomary Valomanana no manana an'izay raharaha zay ary rehefa ny lalàna no jerena amin'ny saina tony dia tsy lalàna mamoritra vahoaka fa ny vahoaka no tokony miaina ao anatin'ny farafahakeliny falavo ratsy-piainana ao anatin'izany lalàna zany ka fahatasika ny vahoaka ao anatin'izay farafahakeliny falavo dia ny légalité an'ity fanjakana ity dia mbola dans le contexte izy izany hors contexte tanteraka izy fa ny fomba fanaovana politika tompoko dia mila jerena amin'ilay olona mitarika izy amora olona mitarika ireo dia andray ohatra mazava tenako mba tsy ho Andriamatoandry Rajoelina irery no ataotsika lasipatreto ny atao hoe gestion an'ireo toropo
fiainana hitantana fanjakana zany hoe iandrandran zany atao hoe alternance démocratique zany a dia mazava tantanana fideratsiraka zany fiverenana au pouvoir zany a sy ny anandriamatoa Andry Nirina Rajoelina famillement raiky ambin'ny folo député famillement raiky ambin'ny folo no nentin'andriamatoa fideratsiraka miditra nanaovana politika vaovao teto amin'ity fiainana firenena ity raiky ambin'ny folo monja atao anatin'io antenimeta-pirenena io rehefa niongana izy tamin'ny raiky amby sivifolo sy midatsy ary député reo a dia nivola volainy antsony tsirairay nahandro na alina ary rehefa misy ny fizaram-bola ao anatin'ny assemblée nationale io satria nanomboka tamin'ny andron'andriamatoa Francis Karabony no misy zany fizaram-bola tao amin'ny assemblée nationale zany satria andriamatoa Francis Karabony no premier ministre parlementaire dia tanteraka no mividy an'iny ny constitution dia very zay parlementarisme nanasy ny constitution troisième république zay dia misy ny atao hoe géométrie variable vadibadiketsy ny vadibadike roa zay no atao hoe maro misy atao anatin'io fa ny député fa tsy midika mihitsy fa zay teny ratsiraka marary anankiray tamin'ireo ihany no miala rehefa nahazo ny plein pouvoir andriamatoa Honoré Ratsiramonana dia ny député Natsindrano Rajaona Pierre da izy fa lasa korazana amin'izao vanim-potoana iainantsika izao. Izy no saika andeha tsokosoko ivo no ministre ny enseignement technique dia eniny président Ratsiraka zany dia avy hatrany dia nasiany croix andriamatoa Rajaona satria mandeha à l'encontre mandeha manohatra ilay principe zay napetrany ho pouvoir tsika ny zava-pisakotanga teto Madagasikara fa aso tamin'ny rehefa avita maso zany tamin'izany fotoana zany nahazo meganina vaovao aby alohan'ny empêchement professeur Zapeltera ary fantatsika tamin'izany fotoana zany a ny leitmotiv nentin'ny président Ratsiraka dia hoe kotokakoto ho an'ny olona mahay politique zany manavakeo dikan'izany endurance zany andeha aka amin'ilay fahefana arak'izay fahafahana manao an'izany raha ny tena tsara indrindra démocratiquement ny farafaharatsiny dia ny tatarak'izay dia fantatsika ny zavatra mitranga fa tena allo oui maheno te maheno dia fantatsika ny zavatra mitranga fa vitan'ny président Ratsiraka ny nametraka ny HCC tamin'izany fotoana zany amin'ny alalan'ilay greffier en chef zay ohatrany hoe mifanolotra miona nilazana milohan'ny fanambaran'ny HCC hoe empêcher professeur Zafelper président Ratsiraka tamin'izay volana saint-Julien la niditra tany anatin'izany sihetry ny fiainany zany tany amin'ny sekoly miavaka teto dia ny collège Saint-Michel Favatraka io tamin'ny prince héritier Maroc 62 nanana toerana hafa mihitsy teo amin'izany fiainany mahazaza mahatanora miainany tamin'ny olo-dehibe zany nambady ny zanaka vavy famivelonjara niditra atao hoe sehetry ny fanaovana politique zany tamin'ny nation dia tonga ny commande ny mailaka tamin'izany fotoana zany ary lasa attaché militaire tamin'ny Paris dia zany hoe le parcours politique zany dia parcours zay mametraka fa manana izy valeur izy pratique politique azo iainana ary
ireo no ahafahana mitsara ny olona hoe tokony andeha aizy ty olo ty averiko eto ny tenin'ny député Rabe Ignace le anisan'ny 180 tamin'ny fandimà tamin'izany fotoana zany hoe fantatra ihany ny olona nanambolambo président Rabe tsika amin'izao fotoana zao teraka tamin'ny 1974 ary fantasika fa ny zava-misy teto Madagasikara tamin'izany safototo be arateo no andosany fava ty ny général Batimandava ary fantatra ny zavany feany zany vanim-potoana zany hatraty amin'ny faraparan'ny taona 80 dia John Travolta disco ary ny olona niditra tao anatin'izany vanim-potoana zany dia tena fantatsika fa tena ray aman-dreny niteraka zava-vavy tamin'izany ny tsisy raha-pirenena koa tsy nandeha tamin'izay ozany fomba solombavam-bahoaka Andrazafa Manatsoa dia normal raha olona nitazaina tany anatin'izany vanim-potoana zany rehefa tonga any anatin'ny adolescence na tonga any anatin'ny jeunesse ary fantastika fa ny DJ tsy manana zany envergure hoe hijery lavitra mandroso miempotra izy reriny mandroso miempotra eo ary rehefa mandroso miempotra eo izy dia mijery ny tempo fotsiny rehefa mitsinjaka ny olona dia avela mitsinjaka rehefa miataoto ny olona dia ataony malemilemy tempo zany no jereny ary ny fitondranana raha-pirenena tsy tempo zany mitondrana azy fa misy constance na mise en place démocratique zany ary fantatsika fa tsy mitovy mihitsy ny fomba nakanan'ilay fahaizana zany olona mitovy mba ilazako aminareo zany fa samy mbola eo zany acteur politique zany zao ndray mitondra fanjakana ndray nivela fanjakana fa fantatra fa izy miankadre politiquement anarembatoandrony général dia anjaratsika mivery amin'izao vanim-potoana zao hoe makaiza sy makaizy ty fiainan'ny firenena ty satria raha mikotokakoty no jerena amin'izao vanim-potoana iainantsika izao zany hoe zay fomba fitenin'ny gouvernement an'Andriamatoa Emmanuel Macron hoe ninninona lany raha mbola misy problema ny vahoaka frantsay amin'ny alalan'ity Covid-19 ty dia tsy maintsy fanjakana ary vao nanomboka izy dia nametraka 304 euro zany hoe asikara ao anatin'ny zako taona zany sahoany dikan'izany amina olona tsy manana envergure culture politique tsy manana an'ilay valeur politique ary tsy manana ny atao hoe pratique politique rehefa mamalibontana ny légitimité ny mpanoa ohatra zany ny mpitondra fanjakana amin'izao fotoana zao tonga dia manosy potaka kataranakeatra raha valomanana dia mampiditra fitaovam-piadiana mahery vaika sy ny etsetera tena le fomba fiaina tany anivo le mbola nanao kapisily sy nanao kanety zany no fomba atao Madagasikara quand même ny fiainan'ny firenena ny gestion an'ny état dia tsy ohatry zany kosa ny vao hitondrana azy anaovana azy zany tena anaovana azy afady tanteraka raha amia ny fomba hitondrana azy andreo ny Marine Le Pen sy Mélenchon fanaovana politique adiotra hoe un président cambrioleur tsy adikako ny dikan'izany fa raha eto Madagasikara angamba no lasa bava amin'izany dia tonga dia ny fikarohana rehetra eto Madagasikara anafaran'olona avy any ivelany no alefa andeha hikara sambotra teny an'izany tapaka sy fahatapahana izy ia toizako ilay fanio-kevitra teo izany hoe anisan'ny mampantanjaka ny firenenana anankiray zany ny fahaizana tantara fa ny mampime amin'izy tia na le fanjakana mijoro amin'izao fotoana izao na le tantara napetrany azy ilay zavatra antom-pisiny azy
io amendry fendrony atsika io hoe mpanaky hontana sokajiana tonyjiolahy izany hoe isika ilay miezaka mampafantatra ny zavatra tena misy marina mampafantatra ny vahoakany hoe inona ny lalakombatsika am'izao fijaliana mianjady mivoaka zao de io lay disony amitsika hoe mpanaky hontana fanjakana manongana fanjakana fa rehefa ndry zareo zany de hoe tam'izany fotoana zany de ny hoe ny vahoaka no miteny etsy bahoaka io ny vahoaka no mijaly zay fantatritsika tsara ny olona nisy tam'izany atao fa miverina le antso eny ary ary anambaratsika zany rehefa mandinika am'izay natonga ny fanjakantsika mandinika politika eto Madagasikara de tailaniny zareo reo ny fomba fanaovana politika eto Madagasikara ary rehefa tailaniny zareo ohatrany fomba fanaovana politika de manjary asa ohatrany hoe tsika averiky nde mandeha zany fa raha ohatra ka osaturany mamparasan'ny armada hitana president lany premier tour rakotsiny fa tsy zao ny tokony fomba anaovana politika eto Madagasikara satria tonga de place io zay zao ny tokony fanjakana de manindrina ny manodidina fa raha ohatra ka mbola tsy lany premier tour izy dia andinika fantatry fomba president ratsirapasy hoe ny olona natsony voalohany rehefa tafaverina teo amin'ny fanjakana izy de ny pasteur isarany fanjakana zay ny vady andefa mandry ny ramatoselinina tsiraka hoe fanahoana raison d'état zany ary ny olona ny antso ny raha azy voalohany de ny pasteur isarandriamanjata raison d'état zany nidikan'izay zany tsy azo anaovana kifonofony ny raharam-pirenena fa ny raharam-pirenena raha tia mbo tafavoaka de avy hatrany de nahazo plasy allo ya mandeha nahazo plasy anakiroa avy hatrany ny fanavozana tao anatin'io raha io dikan'izay alieny fanjakana tiraka ary fantany fa ny président Andriamanjata Ntsara dia tompony assemblée nationale satria mbola président ny assemblée nationale izy tam'izany ary izy natahotra mafy ny atao hoe empêchement afrika avansarokina ny hoe empêchement teto Madagasikara nanomboka tamin'ny fiverena ny président ary fantatsika fa raha ohatra ka mbola ireo saturany mapara sy ny armareo de tsy mahazaka fanjakana reo dikan'izany tsy akiteniteny foana fa any ampiandoana moa de lazaina fotsiny hoe tatoerana angary renja tosiny etsetretsetra principe démocratique zany ary ny olona manana culture sy valeur sy pratique no afaka mametaka an'izany sur la table fomba rehetra zany ratsy be le fifandraisana ratsy be le fifandraisana fa tonga dia tsarana kely toizana kely aloha toizana kely le misakra ve micro mari toizana kely aloha zany le fanazavana satria ratsiratsy le fifandraisana zoky be Andrenjato dia tsy maintsy atafatsika izy lasa tsamikimikina be zany any amin'le mpiaino atsika any de tsy eno le fanazavana mamaraparana fandarana koa tsika amin'izao atoandro zao ngamba le fandaram-potoana raha pitsony tonga de omeko izy mirahalahy ao anatin'le izy zay ngamba no zavatra tsara alefa zany toy nzay ialana atsiny moa zany atsika zay mpanaraka an'le izy teo mbola tena ao anatiny tena maka an'le fakafizana an'le zavatra azavain'ny ministra Andrenjato tsika nefa noho ny antony ara-tambajotra zany de ratsy le izy de voatery tsy maintsy nitapahanay le izy noho izay anton'izay dia ho faraparanatsika ny fandarana ny fandaram-potoanatsika rapitso araka ny efa naambaratsika tamin'ny fitsangatsanganana ny asabotsy lasa teo dia hoe amin'ny asabotsy fahatelo amby folo ny volana febroary amin'ny fito sasany arivo dia isy fandarana manokana ho ataon'ny ekipany miara-manonja
dia amin'ny fitsasany ariva zany ny fotoana anarahanareo azy amin'ny fahitalavitra MBS sy ny onjapeo miara-manonja rehetra zany a de mandefa an'io rehefa tapitra le izy a de tonga de misy rediffusion eo no eo ihany zany satria indraindray gafiny zareo le ina moa ty lay onjapeo indray le fampitanan'le izy a ohatran'ny mahazatra azy satria fantatra nareo telo mitsamy efa fantatray telo lahy nareo irahana isa maraigny za tsy teny irahana makaizy nareo vao mitena zany hoe telo mitsamy nareo de tokony kopy nareo hoe izy nareo le voatonona zany a tsika ne olona miaraka sanandro atanaty ty tontolo serasera ty ary mbola iaraka tsika raha pitsy rafakapitso de raha mifankahita zany tsika raha pitsy rafakapitso de inona zany tombotsoanareo telo mitsamy avy am'izay fanirahana nareo zay anao an'izany ekeo fotsiny rangala izy okeo hoe de miakatra de rehefa tonga de sarotra be hoe le nanao an'le izy de ny vola alainao am'le pikirakile mpanomen'le vola le mpanomen'le vola koa amin'ny dary akama koa tam'zay fa am'izao moa zany noho le hoe fireana politika de lasa manao an'izay koa le mpanome vola de izy fantatra daholo fakahay daholo any tsika de fakahita ihany raha pitsy rafakapitsy de ifampimemeny an-dalana de ahoana delona ahoana mampandeha de wampatsiarina ahoana nanaovanao an'ity zany de maninona mana zany zavatra zany a natao tamitsika tamy 7 menitsika tam'izany resaka hoe fanelingelanana ny fanelingelenana ny maridefo zany tam'izany maridefo ny viva ankehitriny le izy a ay tianareo indray le fanelingelenana nataon'olona tam'izany hoe andao anao fanelingelenana le maridefo tsika brouillage io le tiana resana lasa mampimeranga le izy de lasa koa moa izy telo mitsamy zany isa maraigny manao mikondokely miaraka amin'ngapanome vola vao manona titre manko de fantatra anao tsy tononiko le titre fatao hoe ngapanome vola miditra kely eo bro ngapanome vola de miresadresaka eo izy telo mitsamy de mandeha any am'le toerana anaovana an'le izy fa le izy aloha le toerana anaovana reo tena eo no mety tsisy akoatrany eo fa eo zany tena tonga de faratapony amin'ny fanaovana an'le izy a de na le radio ary tena menge ny olona hoe hatram'izay io azedy io a maheno anazy zany manodidina Antananarivo fa am'izao na eo ambomanambola tsy maheno ohatrany hoe maty mihitsy le radio anaovanareo tena troa de rehefa vity ty fandarana ty mandeha tsara indray le mozika alohan'ny fandarana alohany amin'ny valivalo eo satria laha eo amin'ny valivalo eo laha mandeha valivalo sasany eo de alohany amin'ny valo sasany radio io mandeha tsara ny hira sy mozika eo fa vao tonga ny amin'ny valo sasany iny le radio fa tonga indray ry tonga foana ny afatra irji aloha atao hoe irji zay ngamba aloha de irjiji zany io irjiji io mikokopinareo a zay le fantatrareo ohatrany hoe jiji irjiji zany manao ny zavatra io de tena amine fotsiny tsika hoe tena inona ary ty ataondry jiji ty or jiji a raisy le vola fa nanao an'ingy anareo nge tsy averina hatramin'ny efatra maraina inge io e verina foana de miaritra nareo pareil de miaritra agny jiji reo vao mamerina fotsy tsika ariva de fa tsy atsiny izy satria jiji fa mirava amin'iny fa mody de fa tsisy manao le izy kotara ihany tsy nany azy fa tsy kota maromaro de iny za moa maly nisy namana ny teny hoe 3 millions d'ariary le nanao an'le mitambatambatra le onjapeo de nisy efa niala ilany zany sasany ozy sady vao manomboky raha teny e nareo malaky miala ka miala tsy ao avao tsy alofa tsika mboisana tsika raha ty vao manomboky nareo malaky bravo tsy raha mbo tsy vita eo mahatseriky nareo zay ene mety aminay mihitsy zahay mandeha atoandrotoandro zao fanitsy tsika zany zao rova mitaritarika atoandro zay de fanitsy eo tsika de hita eo hoe tsy ampy fotoanaka tsika zavatra mbola be atao koa rehefa avy eo isy any miresaka amin'ny atsy ka averiko le izy a tsy maintsy averina eo ny eo zany le fandarana ny antony mety ho gafindro zalahy le ny am'izany de tonga de averina ny fahitalavitra ngamba mety tsy miverina raha tsy alilalina na ohatran'izany na ny maraina fa ny onjapeo aloha zany tonga de averitsika eo ny eo satria mety tsy hoen'le olona le izy de averina zany iny a tonga de ohatrany hoe ambokla zany le izy de aleo izy hiaritra eo raha ohatra ka hiaritra fa averitsika de hatramin'ny efatra maraina mbola averitsika foana de ny alahady mbola averitsika koa am'izay afaka mamerina ao anatin'le ekipan'le miara-manonja de am'izay maheno an'le zavatra teny antsika le olona noho izany mila miaino an'io tsika satria zava-dehibe no resahana aminareo a amin'eo efa namafisy ny honorable anitra razafy manatsoa teo moa le hoe itsika tsy nangataka mihitsy ny ray aman-dreny am-panahy FFKM hanao mpitsary na mpanelanelana zany hoe ady avy aty amin'ny fanoerana sy ny mpitondra satria mbola tsisy kombana anomboka koa renge
tsika mbola nitsangatsangana nga tsika mbola combat mbola vo ny équipe fotsiny nalaina ny équipe nationale de zay fa mbola mise au vert zay zaho fa mbola tsy mandeha match fa rehefa mandeha match zay amizay vo mila pitsara ry ampivoany ry mila arbitre fa amizao a mbola équipe manao mise au vert zaho mbola tsy any mihitsy fa mbola mikotrana zany zay zao mikotrana kely na kely Amerika Sina mbola le rapitso mbola misy elefandarina manao mbola mikotrana fotsiny fa tsy mbola entraînement mbola manano match retour no zany tsy mbola misy pitsara ilaina hoe itsara zany le izy fa misy mahita volana alohan'ny abiba moa zany de miteny hoe miantso ny FFKM ny avy aty miara-manonja itsara ny adiny zareo sy ny mpitondra mbola tsy niady mpitondra mpitondra nefa mandrangaranga ty aminay fa zay mbola mitazan-davitra fotsiny manao adina missionnaire norvégienne tazan-davitra fotsiny zay io mitazan-davitra zay manko le hirana nahary mitazan-davitra de lasa mpao izy mitazan-davitra fotsiny aloha zay ka mbola tsy antsika ary zay mahatonga nena metraka hoe zay tompoko de tsy mangataka fiara-mitatana izahay tsy miteny hoe sokafo ny gouvernement dia tsy fo eo ny aty amin'ny miara-manonjy izahay tsy nitaky ninina amreo zahay koa tsy ifampiresaka amreo ary tsy maniraka an'izanizy zay le izy fa zavatra atao rey de hoe ny ray aman-dreny am-panahy no nomena iaja ama autorité morale anazy zay ny zavatra nataonay de anjara nylay autorité morale ndray a no mahafantatra tokony ataony fa tsy miteny hoe tsara ny ady satria mbola tsisy ady mandeha zay le zavatra ka aloha ataotsika mazava iny noho izany itsika rehetra zany dia mila vonina tsara amilay fandarana manokana rapitso ariva io zany a fa matoy io zany nataotsika amin'io sabotsy fahatelo amby folo dia misy antony lehibe no mahatonga atsika manao hoe ty sabotsy ty fahatelo amby folo ny volana ty solution 13 13 fo Velorano 13 fogegele izy de zay zany ny ataotsika hoe atsika ambara zany tamin'izao maraina zao misy eto misy zavatra anankiray mariana ho an'ny teratany karana miasa somonina eto Madagasikara ianareo avanay nareo izy le pirany aminay any ambady zay ianareo a dia tsy manana problème aminareo mihitsy zay aty amin'ny miara-manonjy aloha zava ny resaka fa kosa tadidio fa firenena malagasy ity zany hoe rehefa misintègre ao anatin'ilay communauté anao dia gasy anao zay dia tokony mijery sy mamakafaka zava-misy araka ny réalité misy fa ohatra ny manomboka maheno manko tsika fa misy mampirisika le mpitondra fanjakana zany le communauté reo zany sasatsasany fa tsy izy rehetra de lasa ohatra ny mampime reo manko efa ndraindray izy reo lasa zanatany mahay miteny party reo misy mahay miteny party misy mahay miteny piara misy bigora misy miteny mazinga de lefa tena fa mieritreritra anazy gastro ngamba izy de tena hoe tsy gastro pizza fa gastro de lasa mampirisika le fanjakana hanana toetsaina maherisetra zany ao anatin'le izy ka zay zavatra zay tsy de tsara fa ny famakiady zany tsy de tsara ary ny mampirisika ny olona ifandona tsy de tsara ka angamba atsipy amreo tao hoe ray aman-dreny lehibe an'ireo communauté reo a aleo a mipetraka amin'ny mahasamy gasy atsika atsika nareo zany considérena hoe gasy amin'ny mahasamy gasy atsika tsika de mijery amin'ny maso tsy miangatra han'le raharam-pirenena fa tsy andany be fahatany ka ampirisika izy raha miandany any fotsiny tsy mampaninina zay le magasy anazy zoany koa zany zoany zay fa le ampirisika mihitsy hoe tsy tiako averina le teny zany satria tonga de mahafantatra le olona miteny an'le izy hoe za zany voatonina zany ka tsy te mbola miaindisy an'izay fa manjary tsy fakahazo tsika manko de manahirana zay zavatra zay lasa ohatrany hoe tsy de tsara zany zay satria na manahoana zany marefo le fiarahamonitsika reo zany ao anatin'le nefa mila tandrovana zay le firaisam-pirenena zay de mitandro azay ohatra ny anak'Andriamaso ka tsy de tsara raha ohatra ka misy avin'ny fanafotonana satria misy sensible koa le gasy tsy voafetsika io rehefa aveo ka raha ohatra ka mbola mivantravatra be ohatr' zay foana ianao de lasa hoen'le olona le izy de lasa hitombo le mare anazy de hoe fa inona koa mahatonga niny manao an'zany de zay zavatra zay tsy mahatsara zay de aleonay le soroana diny zao hoe aleo tsika tsy manao an'zany ary aza miditra ary mampirisika ny fanjakana marina fa mety manana ny etomanana nareo manamboly nareo sotran'zany fa tsy mahatsara ny fifandonany samy gasy aza mieritreritra mihitsy anao tsy gasy
fa gasy ohatranay koa anao ka ary zahay mihitsy aza no miteny anao hoe gasy ianao satria efa s'intègre ato anatin'ilay fiarahamonina gasy nareo a miaina miaraka aminay zay hoanina eto hoaninareo orana mahazo anay eto orana mahazo anareo masoandro mahazo anay eto masoandro mahazo anareo a aminay nareo dia mpiarabelona aminay gasy ohatranay de tsy de tsara loatra angamba zay ka mety tokony mahazo an'izay a zay anipazana an'izay toy zany koa le etsy anosy zato zay nisy le trano ny anjera tena mbola mampirisika anao rahalahy va ao le olan'le mpiaramonina aminareo rehetrarehetra ao a nisy olana vokatry ny fianjarana iny fa tsy te hitan'ily zahay ka endany amin'ilay hoe retony victime fa ny zava-misy a nisy tompona araikitra nandalo tao de rehefa lasy re tompona araikitra de ohatra ny zavapoana lay fifampiresahana teo hoe tokony misy tranon'olona ne voasakan'le fianjarana sy nohatran'izany misy olona voaterina findramonina sisisa zay zavatra zay tena mba jereo atsakany sedavana le mpitondra fanjakana mety azonareo alamina hoe mandalo ny ana de ohatsina mila anao de milamina zany de vitany amin'iny fa le fiarahamonina tsy maintsy tsinjovina foana hoe misy problème nateraka fianjarana trano misy problème na de nanamboarana le trano zany teraka olana tamin'le ponle anosato de tsara angamba raha toa ka réglena le izy zany tena hoe aleo alamina tena araky ny mahavany le olana mba tsy ho atao hoe rehefa tsy afapo am'le vaolana rosonareo le olona any de zay ho any amin'ny miara-manonja zay manko tsy de tsara loatra le zavatra zay ka raha ohatra ka lasa hovoizina zany le izy nefa zavatra sery vitanana malaty tokony tsy amonona vatotra koa de aleo ianareo lay voakasiky le izy zany no tenenina hoe ny tompony trano mihitsy aloha voalohany ny tranonao ny anjera manelingelona n'ireo olona hafa manodidin'ireo de vao le olana fa aza vela am'izao fotsiny fa tsy hoe rehefa fampiresaka amina tompona ndraikitra ianao de vita le izy fa le olona reto zany tsy eritrereto zay manko matetika hoe iza no tokony ianina ny le bebe mandeha manao zay de savy anao sefa ty de hoe le olona victime rehefa tsisy mijery fa isefo le nandalo le mandeha no lamina tsara zay zavatra zay zany tsy de tsara zay tsy tsara zay fomba zay fa aleo amboarina mihitsy le izy hoe inona ny zavatra nitranga ny anjera le trano nisy fanelingelena nisy olona voatakona nisy etran'izao nisy iny zany a nisy olona nafindra trano raha natsaka sy andavany ary atao am'izay mampilamina zay zavatra zay de tsy misy fiarahamonina misy raorao zany fa am'izao io manko ny problème izy am'rahalahy tendu le olona ambony be le maripaza ka na zavatra tsy de misy dikapitiafika kely fotsiny de tena ina animba zavatra be de zay ny mahatonga atsika metraka an'izay hoe aleo misoroka ihany raha ohatra ka azo atao moa zay miteny fotsiny a zay fanoerana tsy mitady an'izany fa miteny zay zany hoe zay ny tsy tokony zavatra misy eto amitsika ka zay ny somary etondratsika anazy satria mifanandrify amin'ny zavatra nyteneniko teo le tranga etsy anosaty de tsy maintsy natsipy any zay a ka mamarana ny aloha erika ny ataontsika manao veloma erika manao veloma aloha erika aloha zany mba androany zany erika no manao veloma ka de reo ataovy gros plan tsara erika fa erika zao no manao veloma zao tsy ampy anay fotoana tsisy fotoana nanaovana erika bogosty ametrana ny veloma mandrapitafa ho atsika menakavy aza dino lay fotoana fampitso satria zava-dehibe le hodiniana miankina amin'ny aim-pirenena io miankina amin'ny antsika avoaka malagasy rehetra mametraka ny mandra-peo na mandra-pitafa veloma tompoko